Zahiko nikomansy tsy nahefa amin'i Liana io e! Tegna marigny zany. Tegna tsy mazava aminakahy mitsy raha ataonao ty ramamany e! Anao eto mba rahavavin'ny mamany tokony hitarimy azy ary fa mamany ndraiky anao edy i mba sisa tavela am fianakaviagna-jare. Anao rô tsy magninakina karaha e! Mamany zaza efa naty tagny, izy mba mipetraka aminao havany ndraiky anao malaigny azy. Ehe zah tegna tsy tia hoe tsy tiako fôko mandany hanigny akato, zay sy mamany zany teo efa nisy gidragidra dy ka raha andratreritreritra zanako roa re fogna fisian'izy io akato, zah aloha tegna tsy mankasitraka azy mipetraka amintsika akato e. Tsy mety zany hoa! Mba alefaso lavitra eritreritra ambarako anao zany, tegna alefaso lavitra e! Satria o anare ndraiky mamany niady lova tagny, tsisy idirany mitsy re raha zay anze izy io, ne izy amizay nefa tratra amin'ny zavatra tsy nampoiziny, tsisy mahatsapa zany fahafatesagna zany anie e! Tsisy agnampo zany ary tsisy te hisafidy zany fa anjara sy lahatra le izy. Anao mba havany mba tokony hitsinjo azy, anao mamany tokony mba hitsinjo azy, magnan'io ndraiky raha tana. Are rô mba matahora Zagnahary tegna marigny zany e. Ia, marigny koa ndraiky zany fa izany o zah tsy tiako mandany kapoaka ambarana akato sady zah mahita azy ndray magnenigny fô karaha mahita mamany fogna. Zao re anaovantsika anazy e, ambilao izy mipetraka eto fa asa jiaby antragno ao ampanaovinareo azy satria baka raha ohatra sagnatria toravagna akato za malôha mahatsiaro megnatra e, am fiarahamonigny. Azonao zany? Ary en plus izany koa mandeha mivendrivendry zaza io mandeha mirenireny akagny mahazo kibo tsy satra eny na mety maty egny lastique aiza koa tany homboantsika avy eo ary tsy vitan'izany fa na hiady niteraka azy tsy hainy hatramin'ny jusque zey ma! Anareo tsy mahinakina karaha mba matahora Zagnahary fogna fa vaiavy enah io zanakatsika roa vavy regny zao tsy hainao hiafaragna regny atsika tsy ho velogno magnantô fogna koa izy koa valinjagnahary amintsika raha atantsika zaza io avy magnankory aminao. Zah tsy mahay zany fa tsy tiako fogna raha tanjare zigna ame fagnahy ratsy zanako reo zah tegna tsy tiako zah tsy mila izy mipetraka ato lese. Moramora anao fa izy raha va mianatra iny malajanao ny koragna zany. Salama re. Eh salama Eliane. Vao rava manao io? Aa fa ravagna zahay. Ary reo saiza zandrinao aroa regny? Za re mbola afara ka mbola tsy rava. Oh! Ino moa zandry ny tafiriagnako moa zanako re? Ah zalah are zalah mba matahora zagnahary oza tamina ty. Ah zao zao Juliane, ndasaka avy karakarao hanigny andakozia akagny fa mamanare baka reraka ze io. Ya papa. Ehe ambilà fô za hagnano azy e, tsisy raha tantananakà, za fô magnano azy malôha, mandrapagnirahako anà, sao de mparary kibo za ake fô raha tanakà io maheky aby, ambilà fôgna. Ao. Na lambanazy e mitsy voasasa masiso aby izy mandalo ake. Izy koa voly baka fa tsy voapaigny ehe e! Ary zah tsy agname savony imbilà fô izy mantsy mbelogno aky. Ha zalah, ohatry zana-drafinao koa ny zanaka ny rahavavinao io a! Anare zalah mba mandiniha anare tegna marigny zany, adiady lova avy amin'ny tsy vitanareo samby geda avy tagny aharo am zaza. Kely loatra mora be ry iarovana azy. Hum, mba mba alefaso lavitry menomenonao. Zany hoe mandinika zao tsisy havana eto koa koa tsy tsika. Anao koa mba nisy rahavavy hafa ankoatran'le mamany, mety mba nalefako tany foana izy. Fa tsisy eky andeha aiza ary izy? Andeha ho andry bazary e! Ha! Ary tsy vitan'izany amin'io fa za tsy avy ndraiky mipody malama hinakinaka manoloagna raha zany. Ha! Nareo zalahy tegna magnakory tsara be fanaovanareo fivavahagna io. Donc sarasara fogna reo amizio. Ehe zany ka tsy idirana laliny le fivavahagna na sarintsariny na tegnategnany zany tsy idirana fa tsy tiako za. Oy! Ehe! Andry ndraiky bako mihamantsagna nda basy karakarao hanigny fa manjary tara koa fandehanako miasa avy eo. Wa! Wa Liane! Liane ndrahy! Woo! Ndady angala rano sioka tsisy rano. Ya. Ve malakilaky mandeha mividy sira, mividy la glace. Awoo, ya. Ame vola aminah ka jere raha papaniny de vidianany raha zany. Ah, ya ya. Tô Liane e, ray aligna izy ity. Vidiananao la glace ny cinq mille de sira sachet raiky. De ambiny nenah fa iza mipody eky. Ino? Vola pody avy agny mandeha aminah. Tandremo avilinao am papakelinao e. Tefa tsôfigny mahazo anah. Am ray aligny 1500 miala amizany. Izy mipody avy agny amegny zah vôla. Mazava e. Io mba goûter nazy zalahy ke izy fa tsy amenareo goûter na ry savony anasany lamba tsy amenare ha! Eh tsy haiko rô miara monigny aminareo magnany anareo tsy tsy mba manana fô hiantra. Ehe izy zany e vola avy agny tsy maintsy mandeha am poche anah fogna. Ya papa zany aza mampimalorebo fa meky agny vola zany pody avy agny. Raha fo zondry any manjonjono kely de fa tsofiny edy magneva zondry nafangaroharo za za fo molokolo keke. Wa mama mbola tsy lera moa mihinagna. Wa andraso zay mbola mikarakara azy ave zay nagniry kaliana igny nandeha nividy la glace la glace avy antsika vao mihina. Zako mamanao tsy dia tenombe e. Oa zanako natamo raha tsy nizaha lalagna. Tsy nizaha lalagna mama vao tsy diako mantsigny aby zany. Eh mbola ke kirarona fa liana avy mividy raha akagny izy manasa kirarona. Zay lesy teky mama tiako izay mpanasanao azy igny. Sady zio mama misehoseho mahay izy lekôly akagny tsisy raha tany tsy haiko resaka fianaragna. Oh mahay nino ke pah! Asa aby zany ka ameny mpampianatra anjare note bôjy fa asa miaraka aminazy mpampianatra anare zany ka. He bebiko mama tsy maintsy zany fogna e, tsy maintsy amezany tsy maintsy miaraka am mpampianatra andre fô izy aka matoa izy mahazo note bôjy be io. Ary ninaho mama mbô sasagna koa e. Ninaho tsy raha voatenao mby tsy mantsigna aby. Tana boka izy maloto misy jôfojôfony tany re mbô sasagna aby. Ya avy ry kefa fa izy avy mividy sira avy akagny manasa azy re ladosy eka. Ambilenty foasy client izy ihany koa tsy mifoha. Sakafo tondrasako rano amin'ny sio tao hono dignako aminazy. Walian. Walian. Tsy aty foha ambilendignako aminazy rano tô. Walian. Ana mifohaza e. Tsy aty foha dignako tô niany. Nagnino moa mama za tsy pazigna rano? Magnino za ke reraka fô midaladala magnonjogna anah tsy eto mifoha mifohaza mifohaza. Ya, za boka mama mbola atoandro handro indre mbola quatre heures mbola mahizigny. Za tsy miraharaha anatoandro zany e fa mifohaza le fa marandregny andro mandeha manasa lamba ana zay kofa miboaka antany arô hitanao arô lamba kovety telo sasana. Ia basy mama fa tsy ampiagna eky moa jiaby zany? Ehe fa jiaby zany vita zany direkta fa mahandro koa magnano raha andakozia. Aô ia. Mbola vonjenà koa mahandro hanigny tsika marandraigny tandremo tara ramseky mazoa aminaha ana. Tsy ale basy mama andrahoko balao hanigny ave za manasa. Ehe tsy haiko e zay fandaminanao azy fa mila masaka fogna raha ke. Raha volagniko tsy maintsy iarahinà satria za sefo agnatin'ny tragno ka to mandidy sy mibeko anà. Mazava? Ia mama mazava aminahy zany efa ampy moa savogny ka. Fa pareby raha jiaby fa nanasa azy fô tavela. Aô ary za fa handeha basy e. Tandremo mama ry cinq heures e sao hadigna. Ia. Ino koa matabataba am vao maraindraigny ataonao am sambran'ny zaza reo. Lera manasa lamba tsy tanago ve telo akaiky tsy sasagna. Zare telo baka tokony samy miaraka manasa azy io fa tsy zay raiky midriahina andro quatre heures du matin jiaby. Tsy mbola misy mpamosavy an-tany eo. Ah tsisy mpamosavinazy ny andro faha quatre heures du matin ke hoy sy zany. Ery zanako re mbola mandry satria azy re lahaly mianatra leçon reraka. Hum! Zaza mianatra kony izy godanina io e! Niany zareo mba tokony hagnano repos mba amin'ny felambolinjareo miaraka manasa lamba io akia samy manasa lambany samby geda reo ke magnino izy raiky drotrehina manasa lamba io. Humm tsy fagnaraka aminah raha tanah zany niany anah koa malahelo azy nda mpiazy mandeha manasa lamba zany ah. Zany hoe manitsy anao amin'ny zavatra tokony atanao e! Fa tsy ianao mandeha manao taizan'ny rafy aminazy akeo. Tsy rafinao maman'izy io fa rahavavinao, kibo raiky aminao. Fa noho ny lahatra an-jagnahary dia nandao tany izy. Kamboty baba, kamboty reny io zaza io amizeo. Mah tsy haiko fa tsy maintsy entany fo le raha iraky azy e satria zah mibaiko azy. Aa! Ndao ary. Tadidio tsara fivolombolaniko anao isan'andro io ô. Ho tsaroanao io indray andro any. Satria Zagnahary anie tsy maintsy mijery ny marigny foana. Ary enao io moa ino loatra magnozogno zah amizany? Za anie tsy magnozogno aminao e! Fa mampafantatra zavatra hitranga amin'ny ho avy. Atana fa tsy mafy fitehin-Zagnahary aminazy io matoa izy tonga. Efa maty mamany, babany tsy hainy lasiteky, nefa izy mbola mahay à l'école akagny. Diniho tsara raha zany. Nefa zanakanao ato miadana, homan-kanigny, vidigny raha hely tsy isan'andro, bado foana, mbola mahazo deux mathématiques, raiky tebaka farany lasite tamin'ny proclamation teo. Tea magntefa-tsofigny za amin'izy ireo. Tegna marigny zany e. Oh za tana koragna zany magntefa-tsofigny zanako zany, avy am zaza io fô raha mangona tefa-tsofigny ery zanako. Hein! Tadidio tsara Benedicte fa reo zaza reo antoky ny ho avintsika roa. Hantitra itsika, tsy maintsy zareo itarimy antsika. Nefa jereo fari-pahaizandreo, ampangotiagna amin'ny fananana, tsy manjay ravin-dena, na na ikopoka koa tsy hain'ny zanakareo e. Reto koa izy koa ampandokisina koa alokonjareo miaraka amin'ny tainy. Ih mbola ho hainjare e, tsy hainjare igny afaka tain'ndriky akoho. Hein! Za kony gaga. Zaza 15 taogno amizay mbola tsara mikopoka akoho amina. Zanako azovy loatra zalahy. Zanako koa, zanako ke, zanaka azovy koa. Ya, mbola miasa baka za de afaka magnena anao. Fa zanak'olo tsy magnino tsy magnino kamboty tsy fidiny ry, ahilikiliky anao mahay raha jiaby. Eo tsika mahita toy ny Benedicte. Fiainana ty mandalo kary foana. Sakavy asivo rano am ladosy egny za ndeseko fa efa tsy tafa ndraiky za maraindraigny jiaby ty avy am korotiko nafo. Wa Liane! Liana! Woo! Iala hely sasana fangala rano eto vola douce egny sain'ny papakelinà. Awoo! Ehe, izy koa tsy raha-nao an'ny zanaka mandrimandry carré, mbola fô za mangala izy. Liana tsy mila mangala rano sehako. Raha fa mafy be firy, telo kovety lamba sasany akao ke mbola andeha agnovy rano am vovoka agny. Zanaka roa mandry carré fo azy mangala rano sehako. Fa tsy vitanà zany e, mbola za andeha angala rano sehako. Oa, zare kony papa mbola mandry ake fo azy igny. Zare ma patron aminao, za mamelogno zareo, i raha zare mifoha mangala rano sehako. Zay. Oa zare, tsy tiako fohazigny zare mandry ke oa. Ary alaivo fogna basy rano agnatin'ny siô figiahantsika reo eh re isehana. Fa zanako re tsinjoniko zare mitory masondrary. Magnino raha ohatra ka ampaterigna amizay lianina fa izy anie tsy mpiasa e, satria raha jiaby amy couvert hinanantsika efa eo rano, dessert, i mouchoir jeté efa presque eo aby. Mantera amizay anao Liana? Ehe, mbola tsy mahazo mantotra eke izy fa mandigny antsika avoka izy vo homa. Sady zay mitsy malasa mangelingeligny za tsisy place hanaovako tongotronakah za fa ty hiampitra za mihina. Sady eke boka place na tsy tiako antairany. Hum, zao raha ambarako anareo zanako, anareo mbola tsy miasa fa mbola zaza, tsy tokony managna fiavaognagna tsy ampy magnania anareo, are mety tsy mitady vôla antragno akato fa mbola volôgno. Magnano malaigny ologno ake. Izy io rahavavinareo fô izy io nahala anareo. Ehe, zanako baka tsy maintsy ambonimbony toy zay ho izy igny. Aa minana hanigny anao Liana, minana anao. Ee, tsy mbola tsy mahazo mihinagna aho za. Oa zalahy, ke zanak'olo tadiavinareo atao mpiasa akato, mangalà mpiasa anao fa zay olo aza atanareo magnan'io. Mitovy zaza jiaby antragno akato fa tsisy ampy ndraiky hiva zany. Antsika baka tsy mila angala mpiasa zany, tsy handany vola amizany fa izy fô solon'izany. Ehe, za tsy tia lala zany. Manteraka anao olo ihany, aditsofotra anao. Wah zala pape liana dikan'izany tiantiana ato zay zaho. Tsisy zany. Mitovy aby are jiaby aketo. Mitovy zanaka naterako. Satria zanaka ny rahavavin'ny mamanareo io. Mitovy hoe kibo tsy omby zany. Zanako aby are jiaby zio. Hum tsy zany papa raha ampimalore fô tsy magnino za na tam mipetraka ambany ake mihina. Ah mantera ambany ake misimanky ake na homagna fa tsy mila miakatra ambony aminay ao aketo. Ary za mô mama tsy amegny vera araiky higiahako. Ehe alaivo kopy ko higiaka. Rô le kopy tapa-tahony rô ho ngigiahana ary ve na tsy mahazo migiaka rano la glace io migiaha rano manintsy eka fogna. Ya. Sady boko mama tsy hainy migiaka am verre iny ihany vakina eke fô. Humm te hagnefa. Saika tsy hivolagna fogna za fa hitako manindrona agnaty fônahy mitsy raha koragnareo. Voalohany indrindra malôha are roa vavy io zanako naterako. Minehaneha anareo zany mandeha mivavaka agny raha azoko tsara satria tsy ampônareo le raha. Ary anao koa ramamany mba hoe neritreretiko ho havany mitovy mamany io ndraiky raha tanao. Za le anona tsy magneky anao mihinagna am ciment akeo. Ampiakaro ambony latabatra eto hanigninao. Malakilaky anao. Za tsy magneky zany edy e oa. Ha anao niany? Oa. Ino moa raha be ry iarovana zaza io e? Za mandidy aketo. Sa zy oa tiantianà koa. Za tana zany sa? Dika zany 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 hanambady zaza madiniky reo aminao? He mahezako zany matoa zay rovana aby ka fa ao edy tanjognonao amizany. Anao rovangoko tefa maso anao a! Sady zany tsy tiako mipodipody am sofinakah hoe za mankatia Liana zany. Ambilaba sy ziny gn'ambany akeo fa tsy ampakarigny ambony akeo a. Tsisy mpiasa antragno ato ambarako anao zany na mpiasa tsika tsy homagna ambany zany. Eo manteraka eo anao Liana. Fagnino zava tsy mpampamaky tefa tsofigny gauche droite. Ialako edy akia tsoha meky tefa tsofigny ziny ihany. Ao zay, ampiakaro akeo hanigninao. Mantera tsara anao, mantera tsara, atragnontsika ato fa tsisy tragnon'olo hafa zany. Ke za hiakitra aketo fô mô nandianan'i mama kely. Ehe, tsy magnino zany. Aiza moa rôn'izy io Prisca? Hum, za ko mba patsy andeha mipetaka marikitry io e, sintrany za hiala aketo, za tsy mahay rônazy. I rônazy ambony latabatra mirakotry, mama mintsy namoatra jus-te-ko nay. Ao, ao, alaivo rôna zany liana. Oui, ary tsy hongony eroa ve tendany agnatin'ny kapilanazy io? Eh tsy hainay eke iko ny fanako azy io e mamborinanina edy raha magnani. Mantsintsiny anao! Zaza tsisy jery! Ary tsy andoha mamanareo arahanareo izay! Ndana mangala ny vilany akagny! Eh! Rona hariva io tandremo kitikitiky ao ô! Anao mipidiana am trano fandriana akagny e! Mipidiana akagny anao! Rona hariva zaka tihinare! Ambilà fô papay tô laniako azy, tsy magnino zany. Sady tegna ny tsy hainao agny mo tsy tsy magninona agnino ake. Jesosy ô tsofrano sakafonay ty. Andraso angalariko tegnany ta izy mipio tsy raha azo nono. Amezako piso izy tô moa za tsy nankeran'olo magnan'io. Vavavavavakanin raha tany eky. Aleo e. Ary tonga hery sy tanjaka ho anay ity sakafonay ity Jesosy ô. Amen. Oa. Are mo hena nah tevina he. Tsy nohan'ny piso anah mbola mandrimandry eke tsy haiko atako mivavaka atako mandry. Oa tsy narovanare piso nihinagna azy igny. Anao i ka doko mahatsiaro mamana maty zany doko nampatonga anah nipy teo igny. Mainga na zany ndraiky ngiaza atanare magnano zany zany tegna tsy tiako eky koragna raiky zany e. Ary ma raha mafy nareo aroagno raha ambony latabatra akeo rehefa lany hanigny nareo ah. Misy vaovao baka ato papa e. Eh, vaovao magnakory zany? Ma papa, kô tsy zay boka za tsy noe. Lianina lekôly ka mikoragna amin'ny lalahy hely zay fa tsy mivonjy zahay kony e. Ya, na izy magnano zany izy mba mahay. Tsary tsy premier izy mipody avy agny. Finare, la guide la guide boe farany à l'école ary tsy megnamegnatra. Raiky tsara nahazo moyenne amin'ny trois fois moyenne avy agny. Izy ndray koa magnano zany tsy magnino satria izy olo mahay. Zay ko mba mpamese ndre fô mama izy minoty bôjo e. Amberina fahaizagna anazy mô e. Pah! Ah, raha azo tsara zany ramose raiky mampianatra matière jiaby io aminjare ka. Fagnahy anahy za vezivezy zany. Ary ino ma raha atanao mitsangagna amarikitry latabatra io Liana? Ehe zahi magnisy sira ranon'ampango to ataoko kabaka. Oa! Nagnino ma rô nahy te? Rô nahy te nohaniny piso zany ozy izy zare. Za nivavaka igny tsy naraovandreo aby piso nihinagna kabokana. Ya, rehefa vita fihinananao de ahorogninao kapila io de aza adinonao mandeha mianatra a. Sady zay niany midriky désert. Ino mo raha tana mezimeziky mipinipindy torche téléphone io ake? Zay mama sujet na BEPC 2018 tô hay. Ialahy zany e fandana zay mandeha mividy labozia fa jiro maty. Oa mama handro magnorogna be oy. Nda fogna. Tanady vokatra mipepeka be oy. Ketsika zany tavandrianahy izy gny akato. Ary mety basy mama parasolonagny ndesika e. Ehe ake tsisy helo zany nda fô nadodo fô hora fa labozia fa ataovy agnatin'ny sachet sao de legna. Sady andro zany misy rivotro be zany sao de maratra akagny fogna helonah. Ao tsy magnino basy mama. Aza hela akagny, 5 minutes fa mipody. Zahay ho ato mahiziky. Wa mama mbô tsy nipody fa maliana andeha nividy labozia io igny. Na izy mbola vony rahiky. Wa zigny mbô tsy niraha namekimeky fa mama izy kony akato e sady mafana. Tsisy nambarana dessin amin'ny kahenay. Na za mbola andika hira amin'ny kahenahy ato akato. Mahazigny kondrô hela edy e handraso izy avy avy agny. Ihany azon-draha aminahy koa. Izy ke namena parasolo ma izy akagny mama? Be, mila izy legny. Ino moa raha andeha amezako helo azy. Elo nahave maratra amin'ny rivotro ike. Sady tsy mila miseky lasa izy agny. Magneva azy koa. Fa problème fogna, papanare mbola tsy tonga an-tragno ka. Asa magnano koa raiky izy agny. Igny mama tsy magnino. Igny niako mama koa avy akato fa masiatsiaka zahay fô. Liana tsy resy ahy. Katolahanahy baka rô mbô nampiasa loha za handro valitra be i. Izy tsy hay tany misy. Zigny kondriky na masiatsiaka za fa zigny kony tiako babanare regny e. Sady tsisy olo mamelogno otrika kony ake koa tsy raha babanare igny e. Tiako zigny. Karaha marigny ndraiky zany mama. Ia. Mama, ary nagnino moa zio koa arahinay amin'ny tany misy azy akagny? Eh, i tsy mila raha fa igny ihany tsy maintsy mody fa mandigny hôragna megnimegny fô izy ave efa avy edy. Ary tsy ndraiky ho mety mama vatototry igny ihany. Ehe, igny ihany kony tsy hay edy niany baka izy kome. Izy niany ndraiky ny mahandro ndraiky. Na zany ampinany tsy kazy ampangome. Zany mama tsara aminazy. Isaka za tsy tian'ny hanigny mela sy tekony e. Sady zay zay mikakagny fa mikoragna amin'ny lalahy hely igny aroa igny. Ia, lalahy hely zay kony lalahy mbô tiany e. Oa, marigny mo raha volagninare zany. Sambarako raha sangisanginare fo kony izy io e. Mabôty tsisy dikany magnano kaviny hilany kiloty mijôty tsy hainao eky traiza. Ma, zay kony kapiakon'olo fa mame. Sady olo zany aka mama. Magnanognano raha nadahy mpitaditaditry ranon'olo regny. Mahita vaovao anazy mbô karaha raha. Mamono amboa fito e, zay fitazany aka. Ma. Legny eky za zany manitsy magnano igny zany ihany tsy ndraiky fififirôha igny. Amin'ny labozia tantandremagna toy izay haigny-tegna. Amin'ny koa épicerie marikidrikitry hely igny koa nifôdy. Mbola andeha hiakatra mandeha ambony rô feky e. Mbô manankory eky afaragna ny fiaignana anazy zany zagnahary e mijaly eky za zany ary tsy fidiky koa izy tô. Ay! Tsy ko fa za to. baratra igny e! Mahazagnahary e! Kô na voazaha igny na ty tatô tsy hitandreo aby. Mijaly eky za zany Zagnahary e! Mama, kô teto edy anah zay tsy nagnano tojo aminahy. Amin'io koa rahavavy naheloko mampijaly ny tegna. Ha! Ary tsy lianina koapaka be igny? Ary ino raha mampitohagny azy igny labozia an-tanagna? Lianina! Wa Lianina! Mandehana amin'ny sisiny atao malôha anao. Ya! Stop papa! Legny za papa e! Raha nagnino manao mandeha ny tegna be magnan'io? Ehe, za tendra ny mama kely nividy labozia. Ary ino mampitomagny anà? Legny za manintsy. Tsy digniko papa raha magnano tô e, tegna marigny. Ah, hitanao, hitanao zanako? Ah, mahereza anao. Fa za koa mbola velogna aketo, tsy maintsy vitanao tanjognonà io. Fa BPCI efa tsy ho ela. Aiza ratigny amizany saigninao. Tapitra herignandro roa roa igny efa tonga edy examen nareo. Ataovy tsara examen, tratraro tanjognonao. Fa tsy maintsy misy lalagna tianjagnahary indesagna anao fa mahereza zanako. Aiza kivikivy zany. Aza beky mandeha manao fa tsika miabimalegny mijanogno, tsika miaraka mandeha agny. Zavako zay resaka anah zany edy. Ya papa, Zay. za niany matin-dreboka anao ko fa sendra natsiaka agny za matin-dretelo. Ehe, fa efa izy zany wa. Miaraka miala eto antsika na firy aligny or io mijanona mandeha amizay tsika zay na za zay tsy alaindreo am parasolo honjonjoniko am tefa tsofigny zare niany za avy ka sady anao aza miasa anao anzany efa haiky fombanjare ka efa haiky aby raha atanjare ka zay izy. Ya papa, Zay misaotra. Rehefa misy raha ilainao man tonga de mandehana ampiasana ako agny fa aiza mitokoragna aminakahy antragno akao zay e. Ya. Aa lasa or-gny efa hijanona tsika avy eo vao mandeha. Maman'i Prisca! Maman'i Prisca e! Oh! Ah, e karakory? Oa, karakory mandroso? Ah, ia ia, mbola tsara anao. Mbola tsara e. Ah, ataovareo zaza e, karaha fa nivaly BPC zay regniko tamin'ny radio igny. Voilà. Ah! Zay doko mba nahafaka doko zanakanao ry ry Prisca zay doko e. Eh, angatahigny mba ho afaka zare jiaby e, fa zare mbola loso nandeha nizaha izy amy Cisco ay. Ah, doko tanteraka tanjonaka aminazy igny. Ka ino moa tanjognonao aminjany? Oa, angala vadiky. Ma. Eh raiky amy zare ka ndriky mety handeha sady mety tia ho anah koa fa amboary fogna rehetsy. Azovy. Fa pareo ady. Odette. Ehe tsy Odette zany. Eh fa rahavavenah rô mbola tsy alefako eh fa ke ndriky misy zany karaha vaviko zay o fa gedageda njare zay o izay alefako agny eh amboary fô za. Fa tsaratsara edy. Tsara oa. Tsy magnino. Aa tsy ka ndriky mila mikoragna tsara amle chiffre edy eh rehetsy. Oa rehetsy. Hia. Zay fa tsy misy vitan'ny fitiavagna hely. Oa za afaka mena rehetra ve na magnano fitiavagna anah zany? Tsy problème zegny, agnisika asika e, zay hira navinagna livraison tary hoe fa mba hoany za zio e, ao igny edy e, cent mille, ao ao cinq cent mille. Eh misaotra na mitô tsisy raha atahoragna zany fa fa pare fa poinsa raha. Tsy mikatramo? Tsisy katramo. Sao fa za tsy tiany bôka. Anah tiany oa. Ia. I nana tsy tiany fa alefako forcer fô i tsy maintsy mandeha fô. Ia, izy koa avy aminahy ndry kony miadagna e, tsy raha ampijaliako. Agnamboarako seza salon, magnamboatra vazaha isan'andra. Bay, Ia. eh, kobany. I ana kony mety ho tiany fogna e satria anah o misy misy talenta namenjagnahary anah mikasiky ny Ia, raha zay. misy araiky ao zay bay io seza ny tompony ka. Ameko izy zay. Ia, fa bay io zany ndraiky aterinao aminahy ato ao. Mbola amiagnanao koa zany. Ia, mbola agnatin'le cadeau fô kony zany. Ya, kay karakory, za koa fa te handeha e, alefanareo agny ma izy ave sa karakory? Ehe, ana aza mandefa aminjareo nake fô zare zay mety efa ho avy. Aha. Izy ave koa fa aveke tonga defa miaraka amina. Pare en place. Ary karaha mbola montromontrogno tsy magname salama ôlo. Mama me za kony magnignigny e. Raha nagnankory? Liana mamôly tsary mianatra lekôly na hafaka, za zeriko mama tegna tsy afaka e. Voilà, tsy afaka re zanako e. Ary nagnankory Odette? Za tsy afaka koa sady note-nay zay boka mama navidin-jare namain-jare Liana naminjare ninazy. Oh! Are aza miasa loha amizany aby zanako fa are tsy maintsy seconde fogna aminy ho avy. Are tsy ambela double cas zany. Magnano seconde spéciale ka. Sady liany mama aza amezagna cadeau izy afaka io eh. Eh ino moa ndeha amezako cadeau ho azy. Ary amo izy kara tsy niraka aminareo avy agny. Izy mbola antany akagny. Mbola ino ko raha tany aka. Raha tany avy afara ka izy mbola mikorokoragna amin'ny namany navaka BPC fa zay izy ka avy nandeha moa nagnigny. Fa tsy efa izy manavy io moa? Ehe mbola tsisy izy reo eh fa raiky avy afara akagny izy aminazy. Ary Mandrasa. tsara zany kanareo. Zany mbola tsaratsara ny re koa. Za kony tsy fide zay mezana za amizay fo. Ia le raiky avy agny mekena fa reditry agnatiny eh. Moa ino moa raha tian'izy io koragny mama? Eh, zany koragnanay roa fô, hitanare zanako, izy baka angala vady liana zany, alefantsika agny izy ave kapoka ambarintsika kapoka ambarintsika. Heheya! Alefaso agny mangala liana agny mama eh, sady zaka salakady za tsy tena ambadia mama, liana fô alefaso. Are boka sady mbola tsy ampanambadiagna fa mbola ampianarigny fô, are edy mbo mifegny eky edy eh refa ata seconde spéciale zany. Araiky kony tokony amezana za raiky kony tegna araiky tsy mivolambolagna io tegna poinko izy io. Matoa tsy volagna mety potika aminazy. Ya. Matetiky izy mandalondalo mialoha tsagnonay lalagna anazy io. Ehe mbola tsy re la meke na fa le miditry evekeo za re mbola ampianarigny malôha. Tara baka raiky zegny, raiky zegny ko tara. Andraso fô fa zay anie efa ho avy oa. Oa misy vahiny moa ka. Salama tompoko ô. Salama e. Azafady mama, firy kapoaka moa andrahogno? Zindre karaha hitako misy vahiny. Ehe tsika zay mbola tsisy resaka kapoaka zany fa mantera hely eke na fa volagnina raha. Uhum, ya volagno maman. Hitanao e! Raha soa anazy embarco-na to. Hitanà i lalahy vahintsika i. Izy io avy ekeo ndeha hingala vady anà zany ke anà zany tsy maintsy mandeha. Moletrinà fa nameno zahay to izy to hitany masonà vola an-tagnanay to. Humm, mama zatoro mbola tsy hindeha aminjany e! Sady za mama mbola tia hianatra, za toa mbola tsy endrika hanambady zany. Tanjognona azy mbola lavitry. Avy edy raha tanà de olo mbô mianatra anandriky zany raha tanà na okanko ny mahazo hafaka mianatra e. Mama me za tô rô tsy endeha e. Ary za tsy mpianatra anà tegna marigny zany tapitra ake fianaragna anà sady anà io regniky fa afaka BEPC zany. Ia afaka za. Le tsy afaka fô ampianarigny. Magnino moa anao tsy mandeha liana i lelah beau gosse angalanazy koa za rô nenah mandeha anah miadagna aminazy. Sady fahitako lehilahy kone tsy mianatra sady izy io fa misy asa, anah mandiana. Manga nagnino moa raikiraiky aminareo koa tia zinga mandeha e, za tonga mbola tsy resy lahatra aminjany e. Zay e tapitry koragna. Liana tsy maintsy mandeha magnaraka lalahy na tiagna na tsy tiagna. Sady safa aminay ambilà lesy teny fa na zay tonga defa horogno lambanah fa mandeha magnaraka azy. Mahandeha ndreky mama moa tsy an-tsitrapo e. Nda Tegna fô, mbola marigny. mbô voatan'ologno ndreky mbola minenenegna aky fô. Za tô mama mbola tsy te hanambady. Anà matsintsigny akeo e, aza mitomtomagny ake, eh tsisy faty oa. Atako ndraiky zany mama fa tsy sitrapo. Ary ndao eky ndao. Akory moa izy zany, karaha nitomagny. Akory, allo eh, voalako ny fahagny eh. Andraso mbola zay tô mbola agnarogno entagna anà. Magnano mitomtomogny eke, mandeha fô, beka mihegny kapoakaneo ato. Aiza mientagna izy oa, amin'ito andesako azy. Aboahy izy oa, karaha sasasasendra hely oa. Io ty raha misy lambanazy, lambanazy jiaby moto. I lambanazy jiaby fa agny koa izy vidiana anao e. Ya, maray zay mivanga amin'ny tsena ary. Ya. Aleo tsika vadiko chérie, tsy asiagna bisou hely. Za tsy hiala anao. Mirarika tragno sambatra e. Marata tokantrano ngiaha manambadiana sambatra anao agny. Bye bye anareo ragno ô. Harena zany chérie bonibonera raha avy. Andro amin'ny mbola cinq heures. Ya, nampody japonais raha anontany résultat ny BEPC ny zaza zanaka antsika reo mihitsy i azovy ny nahafaka azovy ny tsy nahafaka. Lagniny le nahafaka mahazo cadeau, vidianako ze raha tiany. Lagniny le tsy nahafaka defa tsofiny cadeau nazy. Ta hanontania zareo a. Aiza ma zare telo? Ao antragno a. Aroa fô ka oe zareo afatsy telo zany. Azovy ny tsy aka. Liana. Loso aiza ma izy? Izy nagnaraka vadiny. Ino? Nafte vadiny nangala azy nagname vola zah rehetry tohogno hitondra izy aminjareo agny zany ary efa hela koa zany niarahanjare ke nany aminjeny izy tapakevitry nde hingala izy tato ke tsy nahadignena izy. De namenjare zah vola de niresaka zare avy aminjay loso agny. Ary zare tanora tsy sakanagna fitiavagna anjare. Za aiza fa nanao lalitra eto zaho Benedicte a! Ambarao za marigny ny tegna izy. Oa. Raha ohatra madio tsara fangalan'olo zany izy tokony nandigny za babany izy fa tsy natanareo nitsokosoko magnano io le raha. Kenab ka hela. Ke zay moa zany ka nateraka ana. Na tsy nateraka ako fa avy aminahy nidiran'zigny tato. Oka mazava tsara zay fitsipi-dalao zay. Aboa eh zanakanao aiza? Avy amin-drô ve avy aminah fa tsy avy aminah za ko rahavavin'ny mamany oa. Za tsy te hifamaly aminao. Aiza za zanako roa le tavela akato malao. Odette e! Odette! Oa papa. Aiza rahavavinao aiza? Izy igny Prisca! Oa Prisca! Humm fa hantsohantso koa oh oa. Ny valy androany BPC. Magnakory sy magnankory ny valiny. Cadeau efa nomanika anatin'ny rôy poketra hely rô. Mazava ho azy fa vola cadeau vidigny ze raha tianle hafaka. Lagniny le tsy afaka ndraiky defa tsôfiny cadeau nazy. Ary za sy kavandy boire pape. Fa nagnino? Tsy Eh! nahomby? Tsy hoe tsy nahomby ndraiky moa samy mbô segondy fô ndraiky. Samy segondy amin'inona? Izy segondy za segondy spesialy izy segondy. Za ne tsy te lala le spesialy tsisy tsy spesialy e! Nahafaka BPC anao sa tsy nahafaka? Ke tsy mba bamako tsy mahafaka moa tsy omena cadeau edy. Ameko tefa tsôfigny zaza ty niany. Oa papa! Za boka papa tsy haiko baka ataoko hivolagna izy aminà. Ao aiza beky mandeha anao? Antoniako Odette malôha. Magnakôry Odette nahafaka sa tsy nahafaka? Izy mpidiry keke sintra anie magnano question na. Ehe tsy mila ampidiriko fa akia anao mandigny azy. Aiza Odette teo aiza? Hitanao? Io, za mifamondrikondrika io. Na anao mivolagna fa haiko misy valiny fa tsy nahomby raha koa anah io. Nankôry? Nahomby sa tsy nahomby? Humm tokony efa hainà boka papa Prisca ty moa tsy efa nivolagna taminà. I Ninazy baka tonga de nivolagna. Dikan'izany zany zéro bala koa anao io zany. Ia fa hainà bo. Hitanao? Magnambonimbony tegna nefa fagnahy tsisy. De nagnakôry niafaragna ny Liana zany? Nahafaka izy teo sa tsy nahafaka? Izy kony nahafaka fa izy nagnaraka vadiny akagny e. Sady izy teny forforceny mama izy nandeha nagnaraka vadiny akagny. Mama manino? Vandiny fogna zany papa i zandriky izy mbola fagnahy loatra zazany zio a tsy mahay raha. Eh! Anao miboa sao de ameko anao cadeau igny e! Ampidirana mandeha raha volagnina teo Odette. Tsongo kena niany volagna kely igny na tsongo bôka. Ampidirana ny volagnina teo Odette. Ary efa tsy voalagna zany de mamanao kao. Tsy efa nambaran'ny zaza reo anah moa zare tsy afaka io kora tabatabana zareo ok. Aiza zany ny forcer-nao zanak'olona nandeha nanambady olo tsy tiany? Eh moa zany de morcer olo zany Za ke. tsy te halala zany fa misikina kapa anao atsika andeha amin'olo nangala izy. Ho atsika tô tsy fitiavagna anjare zare Za fitiavagna tsy te anjare. halala zany fa roasiko amin'ny tragno ty anao mandeha mivendravendra egny anao. Anao tsia. Za tsy te halala zany. Wala zare i tsy Eh tsy mila famaranao zany Benedicte a. Fitiavan-tegna anao efa haiky. Fa raha vao tsy mandeha tsika niany roasiko amin'ny tragno ty anao ambilaza celibat. Oka hazava aminao tsara zany. Inona fotoagna tsy haiko ty? Anao midira an-tragno zalahy. Zaho tompoko arô mbola tsy vonona hanambady zany. Anao fidianako raha tianao. Ino ma raha tianao? Zaho tô tsisy raha tiako zany sady zaho tô mbola tsy mahay lalahy. Tsisy raha tianao? Ia zaho tô hody amin'ny mamako ka. Vola nefa nameko mamanao agny vola ny mahary e. Ehe ampodiano fo volanao Za to tsitriky akany. Anao vao siaka ny mamanao anao koa mandeha agny. Mbola ho agny fô za vao siaka. Midira moa chérie e anao koa ny tiako. Aleko fô za maty toy zay za hanambady anah. Anao mbola tsy te hanambady anao sy io zala. Tena ko raha tsara. Za to hialanao za. Ya, mamanao boka avy ry. Avy izy ry e. Ndry papanao. Ya. Mbola ho agny fô zare avy. Hetsika mahita koragna ndry ry. Anao karaha nijanogna anao. Oa, traon-jare boka fa marigny izy izy re mikoragna amin'ny lavaranga igny. Ka atsika roa miaraka mandeha ry fa tsy anao mijano am lavidavitra ety e. Aleo tarito ao lalagna io. Oa, anà boka aloka oa fa hitanako zareo e. Papa. Ah, oka tomaninao zay e. Ah, izy io moa Randria. Hay, za izy ty ato. Ty akory sefo? Alaivo amin'ny madamonakà raha hetsina fa zanako mila mody. Akory zegny maman-tsaiky? Eh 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 eh, amaregny fa za magnatitry ray hetsina fa mbola amaregny eh. Ha, mba sambako nahita koa fa fanambadiagna karaha ty, vola fanamiagna agny ave ko misy tsy tindry koa, lasa amboarigna tagna zegny za zegny, raha azoko tsara mitsy. Fitiavanao vola foana mahatonga anao magnanognano fahatany io. Zaza tsy voagno andeha forcer anao andeha hanambady tanao izy mitomagny am barazy tragnon'olo. Dikazany anao mampanatra azy magnano lalahy anao. Afa nehinehinazy baka azy hilagna neh zany lalahy zany ka tana za mampiananatra azy igny. Anao mbola mamaly foana anao. Aleo tsika hody. Tsy nampoiziko avy amizany zay vao mangoana azy. Afodiko tragnonao. Tefa maso. Fôfo zaho firareretigna amin'igny handreraka zaho. Ah Prisca, fa elaela niarahantsika zay ô, ao ndraiky ana zay o hitako raha fa deko na ndraiky fô nangala BEPC, moraly nafa tsisy, mô za vinady zaho, efa impito za nangala BEPC za mbol za tsy afaka, za tsy deko ary moraly nakahy mbola ambony fô satria nagnino? Ary ahitana aza zay isan-tagno efa magnano double za amin'ny examen sady mangala bac mangala BEPC, za mbola magnano fô ary tsy afaka fô za isan-tagno. Mbola mamangy fô za tsy dego. Ao ndreky anah mbola BEPC araiky fô na fa dego. Manaova karaha za fô kena. Fianaragny misy fô na nageda be mankory na fa hantitry misy fô zy. Na zay mangala bac ake mbola misy antilahy fô namanay aka. Ary zare amin'iny ndreky hafaka fa zaho ndreky tsy hafaka. Tsy haiko mahatonga zegny fa za ndreky tsy deko mbola hianatra koa za amin'ny ho avy am tô angala BEPC koa za angala bac koa. Tsy azonà baka izy. Izy io anie tsy hoe antegna hoe mangala tsy maintsy tsy ho afaka fa le tagno mandeha. Avy eo koa zah vaiavy. Asa sagnatria ny vava zaha tamiko jusque ke fianaragna anah tsisy raha ohatry hoe fameloman-tegna baka. Izy koa nalalahy anie afaka mamelon-tegna fogna anao e fa zah vaiavy. Ary atsika tsy mitovy. Zegny tegna mora indrindra. Vaiavy zao kony volomigny e, fa lehilahy hamelogno. Lehilahy tegna tokony hikofoko. Ataovy agnatin'ny lohanà zegny. Lehilahy hikofoko hamelogno fa vaiavy hivolomigny. Ana ze aza deko, mangalà ko am tô, direct mangalà double, mangalà baka koa anà manomboko amin'ny ho avy. Ary za hitanà ize ko ko nafaky za tsy double efa baka plus sept ny naka zegny za nafa paosinaka baka plus sept zegny fa za double ary hitanà examen io afa tsy fahizagna za kony mahay oe fa za tsy afaka satria ze chance kofa tsisy chance enà tsy afaka ataovy agnatin'ny menimeninà. Ma sady zany baka mbô inoako examen io tsy hoe avy am fahaizagna zany zy na liana na hafaka za kony mbô gaga e anefa olo tsary mianatra e mikidikidy am lalahy ehe e. Ara zegny no hangala baka première izy akagny mba hitako mianatra cours mare izy akagny. Zegny kony papako mandrisiky zigny hangala baka première izy amin'igny hagnano série D koa. Ah sady zegny ndraiky tegna mahay marigny vaiavy. Igny tsy mahay igny momberina fahaizagna anazy moa igny igny tsisy fahaizagna zany moa note bôjo. Eo edy baka tsika hita izy ho afaka baka zany. Eh eh baka ahitagna azy. Hangatahany ndraiky zay koa salle araiky izy raha mx papa izy ho afaka fô izy. Ino magnomezana sy papa azy sa zigny tianà tonga defa azaveo aminah fô. Ah! Ataoko ino olo magnano igny tsary mitaly igny zah tsy tia igny na izy malotoloto hely kara katrami igny tsy atakaloko anah fa noho izy rahavavinah fogna ataoko akory zany aminazy tiaviko fô izy ah! Ataoko ino raha magnano igny. Ah ialao agny koragna zany eh mafangaroharo zah na mikoragna zany. Aô eh ialagna edy zegny ary mankory mo programme antsika hariva. Ya, za magnano sary mandeha mianatra cours avy ake tsika mandeha mikalibano hely nao igny tsisy olo ndraiky moka. Aa tsisy olo, za zay raiky fô ka nandriky ny tolta. Aa aby ka za ampianarana cours fa huit heures aligny za mila terina mody. I anah boka matokisa anah fa za tsy maintsy magnatrika enah fô. Sady volan'ny cours nakah baka ndesintsika agnatignatigny karaoke sady za kony tsara feo e. Izy ko hiran'i Kimil ndraiky Andra igny tegna azon'ny feonakah mintsy zigny. Ha alô de somary hagnanesa hely antsika hira zegny. Vogno tsara be ndreky ilay tandregny. Za baka vogno. Ary kajio akagny edy kahe mampangelingeligny zaho e. Ah Anosy toaka antsika ato. Ah alefaso amizay baka. Mampiara-peo edy antsika edy e. Ah tsy raha magnino. Allo magnisaka trois ana avy antsika magnano azy. Allo un deux trois. Anao tiako. Eh agny edy ana zay Sarlina o. Zao ve? Azao moa Sarlina zany. Oa Sarlina o. Zegny olo tagny hitako tamin'ny feretantory tagny namanay somakarata. Ke zany mihira am feretantory hira magnano zany? Eh tsy hoe zay bôka le fihirako izy teo bôka raha nahatsara eo zare tamin'ny zare nihira tamin'ny feretantory tagny bôka karaha ohatry fihiragna anaty fihirany azy. Humm ko ma tsy mazavazava aminahy ndraiky anao io, ho saiky na marigny ampirafy zah tô. Anah moa mihevitra anazy araiky ho voilavinakazy za ze eo anazy kara hitako fa fahafolo leh ty ke. Ary anah kara lasa eritreritra anah tsy minena. Ah za io baka tigaka baka za zegny. Atsika rô tsy andehandeha amin'ny lalagna igny e, atsika hijanona amin'ny restaurant akato fô, sady papako zay fa tsy ela ho rava. Asa lah, zany edy raha tsy mety aminahy e! Ke tapandrenà tsy gazety ok, efintoako akato. Ahahahaha! Tsy mendrika amin'izany. Ty za boka rô megnamegnatra hitan'olo maro ana amin'ny antsika amin'ny fankalavitry tagny hoe ana amin'ny 68 tagny za 15 tagny za rô tegna megnamegnatra e. Izy baka amle voalazan'i baligny amindreo io. Fitiavagna zany tsisy pointure ke. Ino kara mampiasa lohanao amizany. Hitanao edy e izy boka mpiara-mianatra aminay reo maro mangodagn'olo loatra e za tegna megnamegnatra. Henjareo io tsy hamindragna eto lahy henja. Afaka roa volagna anavagna na coordinateur. Efa magniry edy zareo mahita anao ave. Ho za ndraiky. Mbô hafiriagna moa na magnome vôla zaho satria boka kibônahy tô hitan'ery mamako fogna izy tô. Ana amin'io ndraiky tsy mety magnome vôla hikarakaragna azy tô. Anao moa raha malegny hiteraka aminahy koa ary anao aza miasa loha fô izy koa fa tonga le 18 zahay tô tsy maintsy mandray pension ameko vola fogna anao amizany. Za boka mbola tsy te hiteraka e, izy koa hain'ery mamako raha magnanjany aiza eky antany misy za amizany. Hoa! Zegny moa izy io ambara zare fogna hasana, resy lahatra edy zare satria ao za ato laha misy vola afaka roa volagna zegny ana vidiana coordinateur hoy za, efa gaga edy zare sady tsy hainao manko laha magnitry dongam-bola zany. Ya, izy zany ke anao zay miasa raha karaha zany fa fianaranao fa ataovy fa araka ny nambarako anah fa anah matokisa fa za tsy hagnano am raha karaha zany. Zegny? Humm misaotra nampahery e. Ah, ke ino no commande-tsika? Commande-ntsika? Anah fogna e, ze tianah tiako. Ah ya, tsika basy hihina pizza hely e. Ah ah, commande basy. Ary rô tsy Odette? I, i, ino? Ino volagninao? Rô hagny rahavaviko vaiavy rô. Aiza rô? Miaraka amin'ny antilahy rô? Ia. Izy io moa zao, io moa dadanareo sa zovy? Ehe, i tsy dadanay moa tsy haiko e. Humm. Ke zany atany chérie ke anao aza miasa loha vola ko atonga ke tsara jiaby manahirigna anah mety anao aby sa tsy ravoravo ana amizany. Za ravoravo ndraiky. Zeba eh mbo me bisou heliky za am raha magnandrany eh. Ah zany moa zy. Ela tsy avy ato laky raha magnandregny eh. Ary mafana horiky teo vavavahy izy ireo. Ouii! Tsy mengamengatra ô rahavavy karaha nioriko anty lahy be divan'olo marobe. Ma, zaho koa ndrô gaga io edy lalahy tiany. Eh, fa hitanao, anao aza miditra am raha karaha io e, aza fosafosa amindreo akagny sady miteraka problème hafa, fianaranao fô ataovy tsara, zegny. Hum, sady za tô tsy hivôlagna eo agny e, na za niany kôfa midriky an-tragno tsy ataoko hita lasite. Atsika andeha aminjay chérie e. Haia! Efa basy moa raha tianao hanigny. Ya. Ary aleo ary ke, atsika baka angala taxi le hitevake. Wah! Ary tsy lianina mikoragna amin'ny lalahy hely rô. Akory matoa e! Ehe, ary ediny akory. Akory e, ino vaovaonao? Ehe, tsisy vaovao e. Ary re zany mafy, misaoma dada. Wah! Enao fa zovy edy moa igny? Maloto saigny manena i. Sady fiainako aza diradiranà feky. Aô ok basy. Ke manakory zany? Na ze tonga antragno ko tsy ndraiky avadiky ny raha hafa koragnantsika ze. Ma hiboka fa tsy hay raha maro tia raha aby regny atsika ze efa tandrefa miaraka edy efa volagniny amy mamany akagny za ve ty ty hino mamany papa keliko kofa tsy eka za tô matimatindre jiaby eka. Fa izy aloha liana balako anao e, mbola mipodiky ndraiky koragnanakahy teto e, anao zany mivavaha aloha e, tegna ankino amin'Andriamanitra ny fiaignananao. Na ino raha tandreo anao aza mamaly zany anah fô tsy haiko e, tsy haiko fa koragnanakahy jiaby teo tokony tanterahina hatry ndray hatrizay fa anao aza mamaly ratsy fa fianaragna anah fogna ataovo mba ahazoantsika bac atao eo amizay tsika mizaha tokony raha ataontsika. Eh tegna namagna marigny kony enao eh, tegna misaotra anah mampahery zah malôha tsy ary naharegny koragna magnanjany hatrizay, mbola anah daholo nampahery zah. Eh fagnampin'izany amizay hitanao Za koa tegna mba ampianarina am mathématique fa zy koa tegna tsy haiko marigny mahakasikasika zegny e! Fa hitako anah koa tegna ohatrany don mihitsy aminazy tegna marigny e! Efa mi-corriger mpampianatra laolo. Amaregny tsika mikoragna zany e, tsika mianatra cours amaregny. Fa za aloha tegna voatinah fa efa marigny bac io fa tegna amboly za hitanah io. Ia, ampiako ndraiky ena aminjany. Ahay. Alô tsika aminjay oe, tsô de latsaka alôhako fô vay avy zandriky igny tsô de fô magnantia raha amy mamako akagny. Ia, sady za iny lian tegna azafady aminah tsy tafagnatrinao fa za iro mbala misy tany moakato fa amy magnaraka koa tsika fanojo amaray koa. Aha, tsy magnino sady zay andeha taxi lasteo be ka mizaha velôha dôha. Zay fa veloma e. Iô. Alohan'ny hipariahanareo mandry amin'ny fandriagnanareo akagny malôha misy fananaragna hely ataoko aminareo 3 vavy. Ia, mitandregny anah zahay papa. Ino eky zany papa? Ah, za kone mbô gaga. Tandrigneso fo raha volagniny ake. Tato ato anareo telo samby mivôlagna mandeha mianatra cours. Sasany manomana cours ny BEPC, sasany manomana cours ny bac. Za aloha tegna ravoravo mihitsy manan-janaka mahay manana anao Liana. Ary hitako tsy madigny anao mihitsy ery zalahy terminale ekar io nefa anao amin'ny classe de première. Tegna miravoravo malôha zaho e. Aminao no ho avinay jiaby amin'ity tragno ty. Aza misy sagnatria ny vavana. Ke zanako re zany dokotry amina. Ka tsy maintsy ho lasa dokotry ihany reo raha ohatra ka bado. Tsy nahono zany? Satria hatreto efa première koa zare zeo mbola première spéciale tsisy BEPC fô. Zany tsy dokotry aminao. Mahana tokony raha mafy fitiavana Liana io e, afa natakalona zanaka nateraka. Ah zay, hafatrafatra foana nina ka. Mandany vola aman-kariagna zahay zeo io mampianatra cours anareo telo. De fianarana marina ataovy satria nareo isaka huit heures aligny vao mody tsiraikiraiky avy agny. Asa na tena mianatra cours marigny anareo agny, asa na magnankory tsara be. Tsy haiko raha tsy nijanona izy nandeha nanambady tay. Ino raha volagninao ino? Ehe, aligny andro ho andry. Hum, anao tsy hiova mihitsy ianao e. Ary volan'i Randria zany io, reko mbola tsy nampodinao raha hetsinazy. Koragnantsika maraindraigny igny. Defa omano zay, za tsy hanome vola anao mihitsy koa tsy ampodinao volan'i Randria zay. Izy ko nividianantsika tapis ireo e. Za tragnontsika jiaby misy tapis io. Ke za ma volagna aminao vidiananao zany vola azonao amin'ny kolikolinao avy agny. Eh, tsy haiko, anao magnefy izy akagny. Ah, amaray bôko tapitra délai nameny Randrianao. Eo anao mahay zay fagnarahanareo io. Zay izy zanako jiaby e, mianara tsara. Koa za mbola velogno, écolage-nareo zany mbola vitako. Zay. Koa manan'eritreritry agnano adalagna, olombelogno baka antsika efa tsy anjely na hoe Zagnahary. Manota dikan'izany. Mandeha tany tsy maintsy solafaka. Diniho tsara. Are samy vaiavy lehibe aby. Hainareo ny tsara sy ny ratsy. Hitanareo lalahy marigny antevagna? Ialahy. Mizahava le tokony avelogno are. Le mbola tsy magnano zany moa zany, ehe, janona amin'ny tsy fanaovagna azy. Naheno hiditra koragna zany e. Zay izy. Manjary mandeha mamonjy fandriagna amizay nare. Azafady edy papa. An? Ino raha tianao koragnina? Misy fanontaniagna hely. Anaza mikapokapoka akeo edy malôha edy e. Tô raha ôhatrôhatra fô raha antoniako azy. Ya, antoniao. Izy koa misy bikibo zay asa mbô agnankory ekena. Ampy de ampy tsara be koa ny. Ah, ah, izy koa misy bikibo araikiraiky aminay telo asa mbô agnankory eky fanapahan-kevitrinà papa. Hum, aiza andramana mihitsy katrafay zany. Tegna marigny zany. Koa renky na hoe hita miboaka kibo de efa magnorogn'entagna izy mifehy harigno amin'olo nazahoany azy. Ary olo nazahoa zany tsy ambelako salama mihitsy. Tsy maintsy fiahiky misy lambanazy. Zay, tsisy fanontoniagna eky? Ehe, za tsisy fanontoniagna papa e. Fa za papa misy boky tiako vangaigny zay hoe. Misy boky flo kely zay agny tiako zany papa e, tiako mbô vidiana aminaha. Otrino zany agny? Eh, 25 aligny fô papa. Afa janona edy raha volagninare zany edy aza magnonofy eky. Tanare vady fa 500 kapoaka i, vidividy boky nino eky. Raha mahasoa anazy zany de tsy maintsy ampidirigny zany. Ary za baka papa mbô hangataka. Misy slim zay tiako a bazary akagny 40 aligny vidiny ary magneva za. Tsy important ninao zany. Adikan'izany mba zany tsy maintsy vangaigny izy koa vangainany iny Liana satria samby ilaigny. Lamba zany hafa, engitrengitra amin'ny fiarahamonigny zany. Fa fianaragna zany miantoko ny hoavy. Tsy mitovy zany aminakahy. Sady le engitrengitra zany 40 aligny lasite vidika amin'ny vorodamba azafady. Andro fety za vao miditra am'zany. Fa zay ty malôha zany revireveo amin'ny lambanao agny. Raha resaka fianaragna ndraiky angatanao vola aminahy, vidiky. Wa papa dikan'izany Liana tegna tianao aminay telo e. Tsisy safisafidy fitiavan-janaka zany fa zavatra angatanareo tsy mitovy. Anao ndraiky raha mivolagna hoe vidiano cartable zany, vidianako anao. Raha ohatra ndraiky anao mivolagna hoe vidiano boky za, vidianako anao. Fa zany slim zany tsy miady aminahy koragna zany. Aleleiko edy maregny hoe vidiano kapa za fa may hongotro anahy oa. Ary za ba sy vidiano talon papa indesiko mandeha mivavaka. Ay, za raha zay ndraiky mbola azo dinihiky zany. Ana zanako aza miasa loha amizany fa hazonà fô slim zany. Ke za zany moa tadiavinareo tsy vidianana raha moa pa za tsy mety magneky zany e. Zay, ambara babanahy fa faravavinahy mila vidianana raha. Oa papa, téléphone anahy fa miram ka connexion nazy. Ram? Akoho jereko téléphone aminao zany malôha. Tô izy papa. Ah, oh, karaha misy message mifangaro sary. Messenger. Sariny antilala sy tiky. Je t'aime bébé. Antilahy zany izy anontaniana fotoagnana, za tsy vita zany. Asa, tena tsy haiko mihitsy ataoko zany fa tegna feno haravoagna fonahy zany e. Raha nanao encore aho. Za nino nagnano concours fa raha tsy nambarako anahy zany e, za io nahafaka concours délégué voatery tsy maintsy nagnano formation Antananarivo agny za zio. Oa, ke manao akory examen tsika aminjany? Examen zany anie mbola andeha tao e, araiky zany efa azo e, tegna tsy maintsy andeha za fa tegna ialagna tsigny amin'ny finamanagna tsika fa za tsy maintsy mandeha, tegna marigny e. Oa, ela jiaby zay tsy ary nambarana za noho ny finamagnantsika. Tegna miala tsiny aminà za Liana fa sarotro baka rô hilaza ny marigny amin'ny surtout raha karaha zany amizeo, za ndreky matoky anà fô nefa tsy de tiako loatra mamosamosa raha karaha regny. Ia e, ndao ô. Fa anao ndreky courage fô fa za agny izy kôfa vita ndreky formation naka za tsy maintsy mipody, anà tsy adignako ary ataovy agnaty lôhanà akao fa mianara tsara bekiny. Ma za ndreky malahelo e, tsisy namagna zahay aketo, za la tsisy namagna koa tsena. Ke zany mba karaha zany e, fa le raha tsy maintsy atabaka. Fa izy zany tsy maintsy divonjeko raha zany fa za ndreky mety mbola havonjy bac za fa fa eh mizaha azy izy ko mbola mavonjy bac za fa mbola miezaka magnano examen raha ohatra tsy mavonjy za arahaba soa arahaba tsara bonne chance anareo e. Ya ok Bassin misaotra. Ke ho za ndreky misy fagnotoniagna. Ke nazia moa kofa afaka kofa vita formation na zany zia moa anavia tonga de miasa edy? Oa mazava ho azy fa direct miasa. Ary mandray vola isam-bolagna amin'ny banky ireo. Zany eh eh are zany edy eh. Fa anao aloha aza malahelo amizany e, fa fianaragna fo atao, olo jiaby samy managna amin'ny anjaranazy Liliane, fa anao miezaha amin'ny fianaragna atanao, aza magneky riboriben'olo amin'ny raha tsy mety aminao, indrindra raha hamotiky fianaragnanao, fianaragna fo bajo agnaty loha. Ya ke firiagna moa na mandeha? Mety afaka maray doko fa raha vao tara e. Ya na ndraiky kofa mandeha magnantsôva fô za tsy magnino za magnatrika eny am-parkazy akagny. Ah ya, tsy magnino zany. Fa aloha ka zany aloha za ko tonga avy agny Liana misy zavatra ambarako anao surprise. Zany? Ia. Mbô ino eky zany hitako ela by podianana. Ah amizany aloha amizany za magnambara azy fô fa anao matokisa. Zegny? Ya ok merci. Ok. Ody. Io mandroso anao e. Akory moa nao ato ô. Ato mbola tsara fa tsy magnahy. Ary ireo felahela tsy nandalo, ireo nankory loatra. Eh eh zay tapaka ny somalomalo hely zany raha tsy nampidalovako tato. Avy eo amizay, ana rô mbô za mi-connecte io eh mila za magnantso anao zay va na mi-connecte amizay. Ty za baka tsy haiko raha atako za mandry manokagna ato fa ty tsy maintsy misamasama téléphone io fa. Hitanao edy eh, zay ka tegna tsy concentré zay aminay kao eh, satria kibonah ka fa ho arakaraka anjare. Anah nivolagna taminah le 18 nefa zeo fa le 19. Ho aza la handro araiky elagnelagna anah fa mbory magnanto sase nefa gnandefa vola nividianagna ordinateur anao e! Ino kara mampiasa lohanao amizagny. Wah! Tsy ordinateur zany ko notadiaviko aminao e fa vola hikarakaragna zaza tô. Hoa! Ambarako anao anie amin'ny maha mpianatra anah, ordinateur io tegna laharam-pahameha. Io kibo hely mbola tsy ampy volagna io ke ino ma raha andeha hikarakaraigna amin'io? Tsy efa efa mandeha sy volagna izay vao hikarakaraigna ma raha mbola tsy ampy volagna. Za boka tsy te hiteraka anah idoko tsy mahazon-draha fa hitako anah ko nempasiaka za fogna. Humm! Ary ataoko ary le fagnaty kibo ka! Ke eritreretinao ke halagna izy io? Ia edy e halagna sy tô. Humm! Fady anay ody re magnandragny e! Ary avake fôla nahalanay ke tsy hitanà zaza hely mbô ho azoko ndraiky alôna eh! Tsy mety eh! Ary izy koa zany e diso tô ambarako papako ambilanare misavoritaka akagny anare roa. Hoa zalahy! Ato na maintsy tokam-bola anie zaho e! Io ka mahita vola anahy resy lahatra fogna hiadana azany. Ah! Manintsinintsy eto oi! Mbô regninà mozy? Ah! Nahay nifidy tany nipetrahagna marina zany te taty eh! Karaha milamigny manintsinintsy marigny am travaux eto. Ary mbô ino moa nazy namenimen'ny andeha atô ô? Ehe, zahay baka tam dimanche igny le nizaha adin'ny akoho zay tamagna zah tetsy, zay amizay nandeha tato za mbô mipetrapetraka amreo tany fampiadivagna akoho reto. Milamigny. Ary hitanà bebe. Ah, raha misy ino? I za boka nangataka vola tam papako hividianako slim zay satria boka am serasera rô misy slim tiako be zay. Zegny kay otrino moa zao ka? Efatra aligny fa haiko baka zay antegna ko mbô miketriketriky mahazo 350. Ah. Fa za ndraiky nangataka vola tam papa tsy liana tagny ndraiky olo namezany vola za kony efa gaga am papa igny fitiavany liana eh natakalony zahay zany naterany zalahy eh. Eh zy moa zegny ana aza matahotra amizegny fa zegny azonà fa amin'ny herignandro ambony za hivanga zegny aminà. Mbola voalefa ndray aman-dreniky avy akagny vôrivôriky fô tô ato fa azahoana izegny. Ary tsy Odette io andraso ndeha tony. Wa Odette! Wa Odette! Odette! Ino ma mampitomagny anao? Hitanao e Joky e! Za ikato boka tegna misy problème. Ino ma problème anah zany? Anah baka mangina kena aminenagna zany manjary tsy ho regniky zany niany taban'ny ranomasina ino ma problème anah? Tsy zany baka izy io fa tsy zany baka izy io fa tsy zany baka izy io. Ino ma izy io eh? Ma andraso hely andraso firako ranomaso anah tsy zany baka izy io fa za io boka bikibo tegna matahotra andeha hitanery papa. Oh! Zany zany natonga anah nagnapetraka question tamin'i ry papa keky zigny efa na eh zandry ke tsy haiko hitako anah zany eh ara zao moa nabikibo anah zany. Agny Tana lay antilaha mpigiaka kafe marikitry atsika rô igny. Ary tsy dadahiny zafirizy. Ia fa izy baka volagninah zany. Ke ino kotrokotronah ndraiky zigny. Izy baka misy vola. Antilahy be io igny, tsy mbô hainà mandinika antilahy igny, tokony tsy niterahanà boka izy, tsy konda tsy nikehinà, ke ino menomenona zeo aminao io. Izy zany volagniny taminahy hiteraka aminahy zany. Hehe hiteraka amin'ny antidahy ke na ndraiky tô eh. Zany rô tsy voavaky zany zandriko eh, alena mandeha amin'ny ry mama igny. Humm maty ndreky zah ndraiky tô eh, ke zah zoky tsy amenao solution. Ke tsy haiko solution meke anao eh, ireto fa manao zandriko eh. Oh za ndeha bas eh. Ino ka makoragna ela be taro karaha fa misy tomagny. Eh zigny baka zandriky igny bikibo zany. Mo bikibo? Raha mbô bikibon-jovy? Tsy hainà mo dadahin'i Zafirizy igny? Oa! Antona hely mihozongozona hely mikotongozogozy. Humm igny zany na nikehiny na bikibo azy za kony mbô gaga eh antila hely na bikibo azy. Raha nahazo nino amorozaka tovolahy an-tanàgna eto raha tsy nahita olo mitovy zahay ireto moa izy ta. Antilahy magnano efa fô ty maregny. Tsy hitany dôkôly ny tôvenay oe, tsy mbo nahay nisafidy izy. Ary mbola matanjaka dadan'i Zafrizy igny, fitiavam-bola fô zay zay. Raiso ma zanaka vavy araiky tsy milahatra ambony latabatra aketo olo jiaby fa homagna aminy. Eh tsy haiko ndra tsy mampihinagna izy akao izy manjononjonigny tsy haiko raha mahazo azy. Wawa tete! Wawa tete! Humm papa. Anao ma marary sa magnakôry olo jiaby kony fa homagna ato eh. Humm za tsy marary. Ary magnino anao tsy homagna? Za tsy tia hinagna re minana fô. Vavony anahy zany baka tegna mifody. Hum! Tsy mazavazava. Nagnino moa izy tagny Prisca? Ehe, izy ndraiky misy problème moa, za tsy volagna zany aminareo e, na izy tompom-batagna defa tsy masaky aloha ke za hinanagna zany. Problème? Ia! Raha problème manino loatra ka zany raha tsy hinanan-kanigny zany, rafesagna amy hanigny. Nda alaivo izy, i ramantotry amy seza amy latabatra aketo izy. Nda ramamany alaivo zanakà zany. Ah, ndraso izy ndeha alaiko. Hitanà Papin? Aha. Baka baka efa marikitra. Ke za afa tsy hianatra cours eh! Aleko fô za magnano exercice manokagna akato. Ary namako mpagnatrikatriky za akegny lasa Antananarivo satria izy hafaka concours. Ah, ya, tegna marigny zany. Aleo tsy mandehandeha haligny rehefa tegna tsy matôkagna. Ao, mankarake ô na. Ah zala, nare zala tsy mahay olo tsy normal eh! Hum. Tsisy olona tsy normal zany eo fa le problème anao tsy ambaranao zahay. Inona le problème? Ary raha zovy tavandrainao ama problème raha ohatra ka tsy ambaranao zahay. Zaho tô tsisy problème zany. Oh! Afsa edy e problème ana zany ino ma raha tsy misana zany amin'ny ry papa ke fsa fô. Ino moa izy problème io ino? Reboka papa tsy mahay maregny raha koa tsy tia siaka fô. Dika zany raha zany aka mantsimantsiny zany? Hum tsy zany ndraiky. Ah za ndeha papa efa otrany tsisy idirako koragnanare zany. Anazy ko hiboaka antany akagny ampidipidiro aby raha jiaby akagny ery fa tapera ery fa mafy ery vilagny regny ampidiro aby avia za hangala rano iseha ao. Ia atako ndraiky zany mama fa za hangala rano zany handro mahizigny be oi. Mangalà fogna, ino za hinognanao agny. Ameto telephone anah basy pindiako lalagna. Are telephone anah. Telephone anah ndraiky eka fa decharge. Ehe mi de merde fona fa tsy maintsy azonah fô rano zany niany za tô hiseky mafana. Mama amaiza tô tsy andeha andro fa mandeha am folo haligny zany ihany ko godandraha agny mbô hitanare. Anà hianatra hamalivaly zah koa tsy maintsy mandeha foana na tianà na halanà. Za kony mama tsy mamalivaly fa minenagna raha marigny. Sady exercice anah mama mbola tsy vita za tokony mbola magnano zany. Ehe za tsy mikonty exercice nà zany fa ranonà tsy maintsy elenà. Akao kony mama mbola misy rano agnaty barika akao e. Ya hitako kony rano agnaty barika efa le hampômpy fô tiako isehagna satria le akagny mbola mafampana. Man za tô tsy avy agny za tsy ahefa ze tany fô tany. Ah, tohizo amizay le resaka teo inona le problème? Volagno izy oa dadin'i Zafirizy. Ongana io merignologno ino moa kapokapohanao zany ankilany papa ty. Ino moa raha volaninareo zany tsy azoko ino moa Zafirizy zany zovy. Za koa gaga an! Ino moa idiran'ny dadin'i Zafirizy amizany? Dadan'i Zafirizy baka no haiko, ity la mpigaka kafe arô io. Dikan'izany boka zany ka na dadin'i Zafirizy. Zany papa vandiny fô zany. Ka inona le problème? Humm zay boka papa anah ndraiky niany tsy vingitry aminah. Arakaraka an'le zavatra mitranga io, na mavingitry na mafimoehy. Ary mama ke tsy vingitry aminaha koa ve? Mbo volagno ody raha zany e, solo vingitry aminaha zany. Zay zay baka humm zay baka. Ie, bakabaka an'ino izy io? Za fa commence reraka mahay zay baka zany e. Humm zay zay baka papa humm zay baka papa humm. Anao moa hivolagna sa tsy hivolagna? Hivolagna za papa hivolagna. Ino izy io ino? Zay baka zay baka papa be kibo. Ino tsara be na mangidihidy sao fogna ampody any ray mandeha kony. Ino koa moa raha ampody amizany raha fa nazava be teky mbola ampodin-droa koa be kibo zany hananjafy anah. Ananjafy. Moramora aminao boko zany. Ke azovy moa olo nazahoana zany tagny azovy. Ambarako papa, ambarako. Ah ambara zaka. Dady lany zafy izy. Zany moa tsy enty la café au rô igny? Ia. Ke marigny moa raha volagniny zay zany? Ia marigny. Hum! Zay vao miboaka amizay le raha mantsy igny. Tapaka fianaragna anao manomboka zao. Ary antilahy igny ataovy hevitry hikoragnany aminahy. Amaray dia amaray mila mifanojo aminahy anty lahy. Regninao moa zany sa tsy regninao? Za tsy hagnao tragnon'azy mihitsy fa demerde anao minday azy miditra aty. Hamono asa za maray. Andinga azy fô. Ya papa. Firy vôlagna manko kibo zany akagny? Telo vôlagna papa. Hitanà zany? Ndre sao ceinture anahy igny. Eh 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 ata ino ceinture zany? Tanà zaza bikibo anà gadrako amin'io. Ha! Ravoravo zany anao mahita anazy voan'ny raha magnaniry azoko tsara. Za tsy ravoravo fa izy ny feonazy zany halako. Izy ndriky kibo hely anazy ndriky feona. Tsy avelako vita mora io. Raha antilahy manambola ino ko problème aminjany. Ino izy io e? Azovy bikibo? Ino ko agnano tiatia raha aketo? Ranoko moa fa nalainao a. Ehe, za tô tsy avy agny za mamandro mahizigny be oy. Tsy nalainao za za tô. Hum miaro tsika niany. Mbola aiza andeha ambadika eto? Niany mbo miaro aminahy fô. Mbola aleko cahier-nazy aby re daholo. Arotsako agnatin'ny barika misy rano ka. Mbola ho agny samy potika igny fianaragna anjare. Ody, maman'i Prisca e. Wah mandroso. Mbola tsara anao. Mbola tsara e. Tsara e. Ty akory. Eh, eh, raha nagnankory e, ino dia ma. Fa hainao e, le le fotoagna fagnomezantsika amin'ny vola rehetra. Wa, za fa mivolagna aminà, za magnatitra izy an-tragnonà akagny fa tsy hainà mandeha mitaky izy eto. Anao ko fa dilitra ko niandro anao tsy tinavy nagnatrika azy. Zany mbola ateriko fa matoa za mbola tsy magnatitra azy mety mbola tsisy mbola tsy fenoko vola mandigny izy fenoko ve ateriko aminà. Zy mo raha lany. Anà bôka za miasa aloha na lany na tsy lany fa volanà zany hazonà fogna. Hum hela ny volanay miasa e. Izy koa karaha io kony ha anao kony ha mandiniha. Ino moa ndry karaha te hitana amin'ny ahanà zany. Hein osa anao nefa capable. Tsy azoko, capable amin'ino? Ah fa ndra za ndra raha karaha io kony tegna miady mitady afaka aminazy fa tsy le akory. Oa anà mandeha aminare fogna e za magnatitra izy aminare ka. An za mandigny anao edy e. Ya. Za fa izy. Inona dian'i Randria teo? Ino koa moa raha dian'iny koa tsy hitaky trosa anazy fô. Hitaky trosa ve misy korokoragna sarisary teny namboakany teo ino ma raha tiany koragna agnatiny zay? Na za kony mbô gaga e, tsy haiko za te mbô nagnontany azy tsy nambarany. Magnano sary tsy hainao satria manontany baka za sady nefa hainao mitsy izy teo. Oa tsy haiky. He! Petraha tsara raha ao an-tragnoko ato ha tsy voasary adala. Za moa magnino izy avy teo nitaky trosa anazy. Aa! Efa firy andro izay ary firy volagna trosan'olo tsy mety hamena. Oazako nivolagna taminanah mandeha magnefa izy akagny zay fa za tsy vola anoloako azy. Za boko tsy nahay nanangala vola zany tanko fa anao. Ary ko tsy voahefa baka izy tsy maintsy vezivezy ake fogna isan'andro. Ao angalao vola ny tla zany avekeo de tournement ny zanakanao. Ya. Ary efa loso izy nandeha nangala ravinantinao zagny. Pa! Hipoka tsy ravinantiko zay raiky fa ravinantintsika roa. Ary oesa oesa avy eto ma teny misy tragnonareo. Izy efa hita tsilo rô. Ô zy moa fa rô. Ke tsy nasiaka eky zareo nikoragna anazy igny tao. Humm nasiako zare tao e, na za tsy kofehy ny papako ceinture fa mamako fona nantôgna papako. Hay e! Ray aman-dreninao tegna tsy haiko fandraisa. Ia zany ndraiky tsy natahorana, ordinateur moa fa pare to. Avakeo moa le vola fa nomaniko satria rafaiko le trihela zare ho sarotiny. Aleo fa eky atsika handroso akagny. Ao e, anah mijanona am vavahady aketo za andeha aminjare akagny. Hay e! Aza de ela loatra fô antegna tô fa tsy de madigny ahignandro satria antegna fa antitry, andro koa mahamay. Ke mahazany anao avy agny malakilaky edy e! Ao ya. Ary izy havy reo eh, sa aiza dada niza frise. Ary sakavy ataovy agnatin'ny saigninao fa tsy miditra an-tragno ato zanakay koa tsy desina avy agny antilahy io. Andraso malôha baky tandriasagna raha volagniny malôha. Nagnankory? Humm izy baka an-tany eka. Asa afaka ampidiriko atao izy? Ampidiro aty, atanao fa lefaka zay mandigny fiavianareo io. Malakilaky ampidiro fa zahay mbola misy raha atao koa rehefa avy eo. Ya papa. Anao edy aza midresse antilahin'olo eh izy efa antilahy zany. Antilahy izy mahavita raha matanjaka be magnanjany. Maman papa za mbô hitandregny koragna eh za mantotry aketo eh. Ehe anah miboaka agny edy eh tsisy koragnan-jaza akato. Oa za ko moa fa tsy zaza eh za fa zokizokin'i zy. Miboaha an-tany igny anah fa tsy resaka anah zany. Anah koa misy fagnahy tokony ambadika ao malôha anao sao de misy toragna aketo de ndesanao rano manitsy avy agny. Ndao, ambadika ao anao mitandregny raha. Ao ao. Ody ary tompoko ô! Mandroso! Hia! Ah, mandroso mipetrapetraka anao afaka mipetraka amin'regny seza regny. Hia, misaotra. Mbola tsara be re. Mbola Ye, mbola tsara tsara e. e. Kabarinao avy agny. Hehe, kabary ma tsy dia misy loatra fa avy ny hamonjy ny hantso. Raha tsy mitranga mihitsy zany ny Ray aman-dreny zavatra nataonao io tsy niboaka aminay aty mihitsy zany ianao. Iniky baka programme hiboaka moa fa nefany mbala maro ny raha nihomanigny. Ke ino moa programme anao amizany kane? Zazakay hitanareo io avy agny Tegna avy am favongosana, nindeo angady, ny harogno, famaky, fitaovagna jiaby tokony afaka ampiasaigny, ke mazany mety tsy hisy raha atahoranareo fô efa pare amizay raha tokony hilainareo am zanakareo io, ary tegna hiala ka antragno programa rendez vous amin'ny alitara le de. Pah! Sagnatria ny vavana anao aloha fa masoandro mody ka zanako vonona anjara aminake. Eh! Zendriky baka tsy izany fô zaho fitsitsofako ny hoavinazy mahatonga zaho mivolagna zany. Aa! Tsara zany. Mantera marikitra anazy ery baka anao Odette. Io olo tianao de mantera marikitra azy ery aroa anao. Ehe mbola mitany interne ke fozy mantotro oa. Zaho toa papa tsy antotro arô ay raha vola anazy fô tiavako zy olo fantilahy be magnani. Ka refa tia vola anazy de tia ho azy. Ze zaka mitranga eo tianao aby. Tsy maintsy manambady an'io anao. Oa zay mba misy vady agnata forcé zany izy koa tsy tiany ke oa. Kikibo aminazy zao fitaditavana anao hitarimy an'io anao. Za tsy mitarimy io saka volaniky zay zany. Matoa antilahy io miditra antsehatra mamakivaky toeragna sarotry idiragna aty, masaiky izy. Ka dikan'izay alefaso agny zareo hanohy fiainagna anjareo agny. Ehe zanako aloha tegna tsy tiako mandeha agny e, ato fô izy ndriky kibonazy. Ary anareo ndraiky zanakanareo manokana tragno. Za tsy mitarimy io akato mihitsy ambarako anazy zany. Aia ehe ary io ataovy ndriky fanapahan-kevitrareo fô za ataovy tagny ndriky afa izy le nivolakizezagny efa nindeha elatra hafaka hiomanako za avy agny ke izy toy agny amy mallette nindesiko toy ke asa manankory ere avake ko moa ihogno ordinateur nividiko kasa mba hataoko cadeau nazy io ke arefaka eky zahako e. Oa, oa, zy mô zany, izy koa magnano zany basa mety ô, nda fô zanako anah mandeha manambady azy. Ah, zala mama za zala tsy andeha enao tamin'ny anao teo mbola tsy nahita vola iny mbola tsy nagneky anao ze nahita vola iny ah magnano mamorse za andeha akagny za mama tegna tsy andeha e. Oa, nda fogna anah zanako oa. Aleo ka na hiboaka an-tragno ave ndraiky misy raha volagniko aminah. Oh mama za mba tsy andeha e. Hahahahahaha Magnanognano fahatany dikan'izay mizaka ny vokany. Aiza mieritreritra mihitsy anao hoe za ndeha hagnadoso kibo zany. Matoa nagnano, mahasaiky zay. Digninao ny vokatra ny raha nataonao. Hanome tsodrano anao za dada eh. Oa, ziko nefa ravinanto nazy tena dada zany oa. Amin'ny taogno zay. Fa izy amizay moa aloha zany efa ravinanto. Ka mitodika aminao manokana zaho. Mareta tokantrano sambatra. Voalohany zanakanareo efa ho avy io. Na folo zanakanareo agny taranaka zany. Ka dia anomo be fandeferagna antragno akao ary tadidio tsara zanako fa efa somary zokinjokiny ravinanto io. Aza dia agnatrehagna asa loatra. Anao zany ny mitsanga kongotro magnano tambagna jiaby. Tapitry ninaha arogno hentagnanao manjary ndesinao izy. Hiaso Jao. Voalohany, isaoragna anao amin'igny haja moa nihinareo voninahitry ny an'Andriamanitra, fiadarana itsika jiaby, ke hizaha lalagna dônko zahay e! Ya, zay andeha e, veloma mama sy papa. Ya, veloma. Andraso ela e, za misy raha volagniko aminà. Ino mama? Anà aza miasa loha amin'io mbola efa hifoha aty. Zany raha isanà loha, anà tsy maintsy mbola mipetraka aminay fô. Na zany mety anah le tinendry karamana azy io isam-bola. Aoo. Izy koa za anah tonga de efa misoratra aminazy malakilaky fogna avy aminjegny igny bekana avy aminjegny mandray vola anazy izy koa fa maty ary he be moa efa tsy ho ela. Ya mama. Vita formation eh! Décision azon'ny fanjakana andeha hiasa amin'ny faritra atsimo agny. Alohan'izany tsy maintsy alefa lavitra eritreritra. Azovy ny alaigny vady, azovy ny tokony hahadigny haharitry jarin-tegna agnatin'ny tokantragno. Am'zay mila mitandrigny fangalagna vady zany fa hainao viavy am'zay ô! Fa gidragidra. Fa za aloha hatreto tegna managna eritreritro viavy be mianatra taminakahy tagny. Igny tegna azo antoka fa mahavita azy ary tegna mahafeno fepetra ilaiko igny. Alors ka zaho andeha atsimo agny amy poste iasako agny, tsy maintsy andeha akagny zaho andeha handamigna raha karaha zay satria hatrizay rô za mba tsy ary nampiseho hoe zany izy tiako satria zay tamizay rô azo lazaigny mbola nianatra mba tsy afaka za hivolagna zany aminazy fa samby satria ta fianaragna anazy. Marais za direct andeha antsoiko agny raha za naregny izy teo fa afaka baka zegny raha izy fa tsy henoiko noho ny olagna maro samihafa zany mahatonga izy tafanohy. Karaha io telephone akato ha! Mahay raha hoana Zagnahary e! Za mieritreritra izy ary direct nagnantso izy sao de mba tô mahatoky ny anjarako e! Mety anjara amen-jagnahary za mety izy tô fa aleo raisiko appel nazy tô sao ino raha koragniny. Allô? Allô, karakôry nama a? Ah, akôry e! Ino ma resaka akagny? Ehe, tsisy e, oviagna moa avy? Za io tegna managna programme mety hamaray miala tô e, mandeha akagny. Nanakôry? Ino vaovao azo ambara amintsika agny? Ehe, tsisy vaovao e, fa vaovao ny kahie hono fogna koa tsy kahie nako tsy afaka e. Zany? Ah iny ndriky aloha le tegna isaoragna Zagnahary aloha na tegna mbola tafita soamantsara amle re am tanjogny irina ato amin'ny examen igny e. Fa karaha ty, ino ma voandalagna mety indesigny aminah aloha eh? Ehe, ze raha indesinah fô. Ze zany? Eh, sangisangy edy e, na zah mety fôgna. Ah za mpisangisangy fôgna e. Tongaso pomme bas. Ndesigna pomme ana? Ia. Ah, direct andesako kesika araiky misy anah avy eto. Ia, zany mintsy tegna tiako. Mbola afaka BPC moa rahavavinah regny? Pa ehe, araiky mpikibo nentinah tagny tam restaurant igny. Zany? Ia, fa nalainy vady lasy ty. Moah! Tapi-dalak'aly ahy izany eh! Tegna zany eh! Tsy omey loza fa tegna nafraigna aloha izany eh! Aleha raiky manakory amizay? Ah, ao izy mamo lava. Zany? Aa, figano toaka fo tandresy lalahy maboto hely igny kofa midriky an-tragno. Eh, ratsy zany eh! Hitanao Liana? Aha. Ty misy vaovao tiako ambarana vaovao tsara. Ah. Za ato boka misy asa tokony miasa mbô mety aminah edy fa za avy any kaloha magnambara izy anah fa enah courant téléphone crédit miasa fa za ndriky aloha miala tô amaraigny za tonga mitady anao. Ah ia humm tegna tiako mitsy zany zany kony tegna ilaiko e sady za fa tsy tafianatra de mitady asa zay. an-tanà e. Aa ya! Fa sakavy ambaranao, za tonga agny misy raha ambarako anazy efa ndra hahafaly anah donc eh. Zany hitako ela bokondreo tongavana agnambaragna zany eh. Fa izy aloha tegna important be aminah le raha fa. Aa raha ino loatra eky zany an! Mampambory za rô raha magnano zany eh, tegna marigny. Zany tsy raha mampambory anah fô resaka ny hoaviko ny hoavinah fô ny tegna mi-base agnatin'ny koragna zany. Ya avy eto ao koa mikoragna fa crédit nah lany eh. Ya misaotra nagnantso eh, fa amaray zah miala tao afaka mahay fa tonga agny. Ao. Ma! Asa mbô ino eky raha ambarany za zany? Ma! Tafita lalahy igny e tsy ampoiziky. Tiako za fô nagnan'igny Zagnahary e. Tegna isaoragna edy kony Zagnahary e, kô tsy kahianazy igny za tegna tsisy tegna tsy afaka e, satria kahianahy igny nalatsadatsaka mamakely agnatin'ny barika feno rano ka, ma zay kony ôlo tsy mataho-Jagnahary e. Za amin'igny ndraiky mbola nahazo mention bien, mbola isaorako Zagnahary. Anao fambaravaragnanareo eto e, za impody fa konkonko favaravarananareo ana za mandreky io e, ana ko mandreky karakaroina pognosavy vavana ana maty e, ana fa nateroky za fa iza e, tsa takatra mamanao aketo va baraka fo. Bonjour chérie. Ody mama. Ah mama. Wa mama. Zany zanakanao magnonkognona am varavaragna zany, am firy lera io? Izy ndreky ndro fa minuit io e. He, zany zanaka vaiavy zany, minuit mody antragno, amzany mbola mamy koa, nivorian'olo tsy nanjary mitsy atsika ty. Azoko tsy zanako zaza raiky fa ny tsikaroa e. Avy am fanambonian-tegna ampanaovina zare mahatonga io. Jerevo zao raiky mijalijaly igny i Eliane, aiza izy amzao? Efa afaka bac. Azoko tsy voatery zaza raiky fa mivolagna zaza reo e. Impiry za zay mi-dresse zareo, ampiadana zanako io, io tsy mila magnanjany, aiza misy zare zay raiky bikibony antilahy, raiky mamy lava io, za ty raha magnano io. Mandasika andeha hanokatra varavarana zany fa za tsy mataoka agny e. Za ko magnaraka anao manokatra varavarana io, mamy mamoka am tefa maso io fihesika am-baravaragna akezy kiaka andry misava fô toaka anazy io. Oa aza atao zany baka izy oa Ary mandiana anao manokatra varavaragna anio. Za tsy mataoka. Ery dia mbola akao zanakao eh, mbola azo vonoin'ny mpamosavy io. Oala. Ah za tsy mahefa a, izy amin'ny adalagna anazy manabataba torimaso. Ke za tsy terina hely aby. Oa mama, sao mantagna magnano tô. Ya e, todika anareo nendry ah. Hum, tanà zany, tanà zany. Ndà malakilaky ela fa zany ihany koa mampiditra zany akao Benedicte. Izy iny andro azon-draha aminahy eh, tegna marigny eh. Za tsy matoky ngao za. Anokatra varavaragna ino raha hihinagna anao agnaty tragno ty ato zalahy. Ndapaka tsikaroa. Ah, mbola za andeha akagny. Ah, tsikaroa, allô. Ody papa, za mafa tsy tianareo moa za baba. Volagno soa fa tsy tianareo e, tsy regninareo moa hira igny. Tô tsy volan'ny babana, tô tsy volan'ny mamana, tô tsy volan'ny babana, fa volan'ny dadilahin'ny zafirizy. Mety lakile aminao igny. Izy niany pompompako ty fa tsofigny izy niany. Tandremo edy e oa. Io tsy regniny marary izy efa mamo io. Na de zany ke raraotinao izy igny. Aa aiza aiza le lakile teo aiza. Tô. Mahazo izy niany. Oa zalahy ty lakile n'ino namena za ty. Lakile ny varavaragny ke oa. Lakile ny ladosy io. Amea lakile raiky aho. Maza tô ro tsy matokigny hipody akagny. Allo tsika ro. Aa ndao. Oh tiako papa oh baba za ma tsisy kofinare baba za ko nefa manintsy antokotany e aretiko to Iny ihany koa mapaka ny saviliny varavaragna iny koa tsy azon-draha aminazy anareo ndraiky zanakala sy tebaka. Ino moa raha idirako amizany oa? Avy aminao mahatonga io. Ay, ay lakile iny amizay. Izy ty. Misy, zaho moa namanigaka atao katanky za arovanao aminjany. Zany ihany e tsy mandry mandry anay. Akory baba, tsy manigny zany? Tsy koa avy tragno baka, mandry aminay. Mandry am ato marigny anah niany. Aza porina zaza e, androany igny jiaby atsika niany vrai ny fokonologno aketo e. Ao, dira amizay anao. Aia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 i, am lambako jiaby loha ty, tanandao agny anao. Oay, zegny ndraiky raha tsy de narary zegny baba. Ah, mbola merogorogno anao. Eh, eh, ok, ok, ok. En place aho, en place aho, Eh, eh, ok, oza, eh, eh. Za ialanao sa Eh, eh, oza, tsy atao eky igny. Sama miregny antsika niany baba. Tsy. Anao mamerogorogno anao. Anay mo raha lafo iala amy zaza mamy io ah. Saky nandeha niseho tamin'ny ry papako tagny ary tampotampoko aminahy koa nandianana taminay tagny. Zany, hitanao Oliane, eto antsika niany tokony mba natsirabiko ny efa tagnaty fonahy idiragny fô mbola tsy sahy fanambara izy taminao e, satria antsika tamizigny mbola samy nianatra, sarotro anka fa ampifangaro raha karaha zany, tsy maintsy fa hitako fa mipetraka situation misy zaha ary efa vitako le examen nao zay za vao afaka nilaza zigny taminao. Tegna fa nomaniko efa ela ary tegna za ataoko raha tiako zany tsy hevozako na hiboaka am ray aman-dreniny satria za vonona aminazy. Aa zany zany raha tsika ambarana za reto fa ela igny. Zany izy igny fô noho ny olagna magnanjay za de zany nahatonga za tsy afaka nambola izy taminah fô fa soa ihany i mamanah ndraiky papanah daholo nagneky hitako Nicolas mamanah tamizigny hitako tegna tsy faly fô papakelinah tegna nazava mitsy fonazy. Sady mamakeliky igny kony tsy ary ndraiky faly aminahy e fa papako fogna ary izy koa mamakeliky igny fô te Za tô tsy nahazo nipetraka tamin'ny tragno sady tsy nitohy lasite fianaragna anah. Ary zany agnontany anao mahakasika izany, aiza moa mamanao tegna niteraka anao? Avy akia papa niteraka anao? Ma, aminjany ho ana tegna tantara lavabe oe tsy azo tantaraigny lasite fa za ko mitantara zany tegna malahelo mafy. E, ino ino tokony rampalahelo amizany e? Fintiniko fohy hely fogna, mamako tegna izy ko ambaranao tegna fanaty e fa tsisy mamako tô. Zany? Ave papako tô tsy haiko lesy te tsy haiko tsy haiko na fotsy na mainty igny. Zany? Tsy ary nandalo maso anahy hatrizay niboahako. Ary nahafaty mamako hadilaovana tany mamakeliky. Zany? Eh, tegna tegna azafady amizany lianina e. Hum, tsy magnino ndraiky. Satria ka ohatran'ny nagnetsiky voatamandry zany za amizany. Ehe, tsy magnino za tegny ke. Eh, ke ke dikazany zany mahatonga mamakelinao sy te ho anah mbala kenke avy tamy hadilaova zany fô? Hum, amin'io. Tsy zah teo abigny amin'i fa zare samby zare geda fon ke zah hampidirany am hadindre. Zany fa izy aloha zany araka ny koragnantsika teo igny anao matokisa fa tsy maintsy karakaraiko hasana amle araka nambarako anah teto igny. Sady tsy tsara kokonay olo fivadiany araiky fô miasa araiky tsy miasa. Ya, tegna marina mihitsy ambanah satria fiainana amizay boka efa sarotro, efa samy miezaka mampanjarinjary tokantragno amizay izy, mila tsara bekiny ny fiainana agnaty tragnosika ao. Zay e, anah mitondra koragna fa akato tragnon'i Pasitera. Ya, matokisa ndriky anao. Allo konkogno e, za tsy honkogno. Ody, ody. Ah! Mandroso re ry anaka, mandroso, mandroso, aza misalasala. Ya, misaotra Pasitera. Hum, salama Pasitera. Salama ranaka, akory izay? Hum, tsara fogna e. Mandroso mipetrapetraka, regny ne misy seza e, azo ipetrapetrahagna aby regny. Ya, ya, misaotra Pasitera. Ah, ino azo ataonareo izay? Ah tsy zany boka pasitera fa presenteko aminah namako tô. Ke zah moa fa hainao fa chorale amintsika akato. Ke izy zany olo tsy mivavaka zy fa izy nitarika andia vavaka amintsika akato. Ka managna hatongia maventy zany zy aminah akato. Ya ehe hitako moa zany zio moa olo vaovao marigny za moa tsara nety izy nivavaka tato anah fô zany haiko ke tsara moa zany zay ko agnano présentation zay zany anah. Hoento koroagnanao ry anaka. Tsy zany izy io Pasitera fô za hi zany mieritreritra hampakabady. Ah! Tsara be zany ry anaka. Zay mintsy no tegna ilain'Andriamanitra zay satria raha olo anankiray moa zany raha amizay indrindra moa zany kristiana zany raha manao tokantrano maso zany tsy dia tsara zany zay fa anareo moa zany nentinareo natrehan'Andriamanitra le fitiavagna anareo Tegna tsara mitsy zany ry anaka, zay mitsy no tegna tian'Andriamanitra zany. Ya, ke hatreto zany Pasteur efa misy daty mitsy hitany aminazy io hagnatanterahagna resaka fahamasignana le vadiagnanay zany, at mariage zany programme-nay io amin'ny ato amin'ny fiangonagna ato, esa mba mety? Es ha! Oh eh! Tsisy raha tsaratsara an'izany eky ry anaka, tsara zany ary tsisy problème koa, zany zany tegna anisan'ny tegna tian'Andriamanitra indrindra. Zay tokantragno hoentigna ny fiainan'Andriamanitra zay zany fa za ma zany vogno agnamasina zay fanambadiagnanareo zany zay. Eny ary ry anaka, satria moa zany tsara be moa le tanjognonareo ary zay moa tegna anisan'ny zavatra tegna tsy tian'ny devoly indrindra satria raha vao olo anakiray moa zany hiroso amizay anamasina zay le fanambadiagna am-piangonagna zay tegna anisan'ny adversaire ny devoly zany ka noho izany Hiara-hitsangana izany antsika hiaraka hivavaka amin'izao raharaha tena lehibe izao izany. Hivavaka àry isika. Ry Jehovah Andriamanitra Ray ô, ankehitriny Tompo ô dia indreto ary ny ny mpanomponao izay tonga amin'izao toerana izay natokana hivavahana izao, ka manana programa izay Jehovah Andriamanitra ô hanao izany fanambadiana izany. Ka meteza Tompo Ianao hitantsehitra amin'izany ary ny devoly Tompo dia efa tsy hanan-kery tsy hanana fahefana eto fa ny voninahitrao Tompo no hiseho amin'ireto zanakao ireto. Izany vavaka izany dia tonony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia. Amen. Amen. Oa zalahy, mbola tsy regniny fô. Ah, mbola hikonkogno kirofo ake. Ke mafinaritra anazy zany mahita hegniny zaza i ka bongobongo e. Hadalagna nenazy zany e! Sady io manomboka zao tsy mila miboaka tragno ty tsony. Sy indrindra indrindra rehefa harivariva magnano io, ary raha ohatra ka izy mbola miboaka, tsy mila mody aty tsony fa olo mangala azy eo mifeharogno akagny izy. Hey, tsy maintsy mody akato fogna e na firy na firy ato koa ny tragnonazy e. Tianao izy migaigaiga toaka magnano izy raha? Tsy tiako baka izy migaika toaka fa izy tokony raha volagninao hoe na tsy mahazo tsy mahazo migaika toaka eto zany ndriky atanao azy. Efa vy sofigny io akao, efa tsy maregny tsony. Asina honogno zany? Sigara sisa tsy hohanin'izy io. Ke d'accord fô zy. Ody! Ody e! Tsy zany lalahy nikômandiko saribon igny. Ya tonga dia efa regleo ny sakafo ndesa gony saribon anao. Feony mihitsy zany. Oa! Karaha olo hafa ndreky. Mandroso ana. Ah, mbola tsara madame. Mbola tsara e. Za hibaka tsika mitany olo. Asa mbo hainako lontoniako tony any. Mbo olo zovy mbo lontaniany azy anie ka. Azovy edy magnaragna zegny izy e. Azovy edy. Tsy de tsy tadidiko tsara baka zegny. I ah i Prisca. Ino mo raha tadiavana Prisca? Zanako baka zegny ke mila haiko hoe ino raha tadiavanao azy. Za hiboka tsaiky misy raha tiako antoniagna azy zay fa asa akao edy izy zay. Ah ya andraso kely izy ndeha nitsofoky. Ah. Karaha mbola nampidirinao tao gony charbon igny. Tsy izy ma izy io ka. Izy takony tsy izy e, misy lalahy karaha lavalava volo menamena sanga zeo hitady Prisca zany. Ha! Hagnino? Eh tsy haiko fa misy raha anontaniany azy zany. Migaga toaka koa ndry masagna ty. Tsy haiko e! Ke takôry eo baka agny moa zaza zany sa takôry? Abao ry Prisca de za magnaraka anazy avy afara tarignesako raha koragnin-jare. Hum ya. Raha voafafa aminah koragnan-jareo, afikiko amin'ingahy fandisa marikitry varavaragna igny. Hum havenao edy eh, mangala hondraso gadragadra fahatany eky. Ndraso zany de hagnano sorte sakafo foasy Prisca mandeha ery. Hum wa Prisca, Prisca, tô ana tokony mandry fogna e. Hum. Ah misy olo mitady anao e antany ka. Aha, aza moa zumam eh. Ah lalahy mena volo boeza miborosika kilaoty. Moa? Azovy tsara mama? Zany izy anako te ho azy nda miboaka akagny. Zany doko chef de chœur anay oa andraso ampandrosoako basy. Hum chef de chœur an'ino chef de chœur magnano mena sanga. Hay moa Prisca nasovinao zany aiza? Oa izy efa hiboaka. Haa ndao anao mandeha aloha mikoragna aminazy akeo fa za ambadika ny varavaragna eo mitandregny koragnanareo roe. Chef de chœur zany iza ane chef de chœur ndre chorale zany izy. Chef de chœur mandoko volo mbamy volomaso lokony. Tsisy an'zany. Ah hum izy boka raha vinantonareo tsy hainareo moa sefon'ny coeur zany sefon'ny fo. Aia fo-nao baka zany. Ndraiky ty anao mba manambady maboty fo-nao ndraiky ty. Dia arahiko amin'ny fisitraponareo jiaby boko anareo de ze ifagnarahanareo akagny. Zandrinareo faravavy igny manambady antilahy igny. Ao antilahy io marary renky ao. Mamana ny kilaoty. Hila hila izy akao. Ehe. Samby milanja ny nataly. Fa ko masy manjavogno mason'i dadahy io aka. Avenao e! Vinantonazy aiza ny entana dadahy zany? Tsy haiko na vinantoko na iza fa samby mijinja ny nafafiny olo tsiraikiraiky. Tsy haiko papa na maboty na tsy maboty na ino fa izy tiako. Ah, ino moa tabataba be zay ato zalah? Handreraka zah olo zay niany. Anao edy e tandremo fandiza i Sofiako na zanak'olo higadrake enao e! Ao zay tsy nefa agnatranigny. Na agnatranigny anao na tsy agnatranigny. Za tsy maty am-pigadragna zany fa izy niany tsy maintsy vizaniky fô izy niany. Karakôry chérie? Ah karakôry? Kara hela navita ino mamalimalinareo ato? Kara maresaka. Zegny baka vadiko hela loatra nonjogno tantragno i, za tamina aligny igny kony tena doko voatefaka papa kara zay vao regniko mangotsiko fifinakah. Ah raha naventiko nenandreo e, ambarako niady tamin'ny borobeko nena io e. Oa azo tazana e. Eh, tsara haika asa ny mpipondra an asa mpitafantantany ty. Ho za malao baka amina. Ary tato baka hitako telo ary tato ty. Ary samy tiako ba lery jiaby tato. Ze hitako araiky loso agny, araiky ze koa losogno regniregniky. Nankôry tsara moa natôy, anà mba tegna tia za marigny. Ia, za tia ôna. Tsy regninà môbôlagna hoe fitiavagna tsy amidim-bôla. Anà na tsisy vôla tiako fô. Ya tegna marigny, tegna marigny, tegna tsisy vôla marigny zah, olo tsy mana. Sa asa mbô afaka atsakatsakana hely regny molimoletry zandrinao aby regny alefalefana aminakahy ato. Angala vola aminay aka moa. Ino problème amizegny? Aia alaivo! Eh ataova 200 mille fa VK aloha, niany fogna mbola tsy haiko ny maregny. Ah niany fogna zany eh! Aiza zany ianao sady maboto anao ampangalaranao koa zanako aminao irana mangalatra vola 40 aminay aza ay fandisa igny teo. Oay eh mpamono olo! Oa anah papa maro hamono olo! Zany ve atanareo olo tegna zany magniraka mampangalatra? Oa zany boka tsy mangalatra fa juste ambony nenany raha fogna izy. Ody ato maman! Maman, ody ato ô! Oa mandroso oa ana karaha nody. Ah za koa mba gaga Mindainday saky avy agny. Raha nagnino raha? Ma, andraso malôha e, aza mbola mikoragna fa tsika mbola hihinagna alôha, tsy ndre raha nahatojo vary. Eh, tsisy akinagna antragnon'olo zany. Fa ino antony mampody anao ambaravaragna eo, ajotso moramora sakinao de mamaly koragnako anao. Oa, anà rô sarotry volagnina ino mo izy kô homagna malôha ave, vita fihinanagna ave mikoragna zany. Ze efa tsisy kizanazanaka zany tsony. Matoa izy nanambady efa be. Zy na manambady na tsy manambady zanaka zanako fô. Zay e! Tsisy fihinananao aty fa ino antony mampody anao aty no miaraka am boko be nao io. Tsy izany baka zy papa fa za diso ka manasa lamba maloto nenty lahy tsy manjary be akao e. Raha izay ka fa tsy mahita fa za fô tonga zo anazy. Za tegna fa diso ka za. Hainao tsara izy raha tsy voa tsy raha fay ereto aho foagna zany. Zay zany baka raha mampimoehy, mampikakakaka. Ya, koa tsy voa magnanjany anie reo tsy hainjareo mihitsy mandanjalanja fiainagna ty e! Ereto ao, ndao anao mipody agny, mipodiana agny anao. Daniel ko tsy lalahy ko tsy nameko tefa-tsofiny. Amia baka ataovy amin'ny ilany ao, manjofo edy anao niany. Fagnigny zah fô raha tany. Oa papa, zanekako nefa tsy afaka mandeha fa za fo tonga zana zaneka fa mangeringery am-pandriagna za fa diso ka manasa lamba maloto nazy ke za ze mbola impody akagny fô papa marigna regny mijaly eky za zany e nanignenako eky raha natako e. Izy ndraiky boko helenazy ke mbola andeha hagnano tongoziny iantilahy zany fogna tsy alaizy midokodo. Ka tsy hainao ma le hiran'ny Ejema igny hoe vitam-bady tsy vitan-kavagna? Tsy maintsy vitainao foa zany akay. Mandehana anao mimpody agny, tena marigny zany, aiza ho associer aminay aty maimay anao. Zokinareo zay zao hagnano mariage, agny anao ndraiky problème anao vitao agny. Ya, anao ndraiky boka anisan'ny fianakaviagna fa miatriky finanagna avy eo mimpody mikarakara ny tilan-tegna. Ah papa, aza magnano mariage Prisca ma tiako ravoravo za zany. Azovy angala mariage olo mamy lava io. Oa aza atao fa tsy midika toaka edy e. Hum, sady za koa Prisca efa commence reraka koa mahita anao io. Ao aorogno entagna anao folakandro avy eo magnaraha ingahy mena volo igny anao. Tsy blème zany papa raha tiako. Zay. Avy ko de nady azy re marô sôsigny antragno ato zare jiaby. Mandeha satria za tsy tiako fomba kara ary anao miomana koa ko mbola ho avy eto Randria mangala trosa anazy mandeha koa anao. Voila, nanjary nivadika aminaha. Mivadika aminao koa le satria trosanao matoa tsy fainao fitiavanao ingahy mandeha aty isan'andro. Mafy aminahy e. Ary aiza ke hitako rehetry ndraiky tô lah. Ah tsy haiko e! Zay izy Odette, karakarao antilantegna de agny anao mahita izy. Fa rehefa tonga mariage io tsy maintsy regninao fogna mihaino ny andro invitation nao avy ateriky akagny. Ya pape e, misaotra ana. Iaretigna feky raha fa nahazoan-tegna tô. Agnaran'ny zafiko ma tsy efa manjary tononigna eke. Tanafo antilahy lefika tô na zaza mbola ambôka fa tomonigna eke agnarany. Efa voavinavina baka agnaran'io akagny olo nianatra. Système ataovy zafirôzy egny satria araiky zafirizy samy misy zafizafy regny. Oh, avy koa nehanehana mbô niainana aby ka mivôlambôlagna zay. Tsy dinihina mena volo be zany mpivarotro charbon koa izy amin'ny. Afa voadiniky tsara zany e. Ode! Ode reo ato! Ampandrosoy Randria zany, hitako trosa anazy izy zany. Ity angamba le andro farany hipetrahanao antragno ato satria efa namboariko fo amam-pagnahy anahy makasika anao io. Wala, ke zay zany moa sérieux raha volagninà zany? Ah, tegna sérieux zany, tegna marigny zany, aleoko célibat toy zay hivarahona amin'ny hadalagnanareo mianakavy ato. Wala, ke saiky nahanao raha za akato. Za zay tsy manan-janaka koa ko tsy Eliane. Afa lalagna baka za takatra natarô vamba zigny e hisara. Za tsy raha olo vambana. Ya, mandroso anao Randria. Mbola tsara nareo jiaby. Ah, mbola tsara be rehetra, mahatakatra haniko tonga de mandraisa sotro eh. Ya, tegna mosary kony eh. Ya. Ia mampiara marikidrikitra azy eo anao. Andre, azovy, ah, madaminao. Ia. Ny raha tegna diagna baka zegny ndeha angala vôla. Fa izy koa ndriky tô tsy hanigny tegna hihomagna. Tsy fady anao baka variky. Ia, sady angala vôla anao no angala ôlogno. Ah, azovy moa ôlogno alaiky ty. Mbô eo ma tsaiky igny. Izy akaikinao io ka. Hay, aza misomonga ratsy fa akory ma nareo zany. Aa, tegna tsoriko aminao Randria satria misy fifankatiavana mitsiry aminazy ao ka ameko anao en gros io noho ny trosanao tsy namiany defa moletrinazy zany igny raha hetsy io matoa tsy apodiny aminao ka indeso izy mifeharogno aminao akay. Fa zany, tegna marigny moa zany? Ah tena marina io ka, ataontsika taratasy mihitsy io. Afa tsy ampiagna zany vola akagny? Ah io fa tsy ampiagna fa tonga de indeso aminao agny io. Ma, zira. Aza atao tsy andeha anah tsy tiako. Anah ndahy anao, are moa vola zany ko anao fa tsy andeha, anao niany mandeha fô. Zay sy tsy tompy sy tompy sy miboaka antragno agny, vandiana anao. Atao tsy andeha hoa, zay anah. Vandiana anao. Ya, tonga amin'ny fotoana ny fanamasinana ny fanambadiana ka Andriamatoa Sami Abasa, asaina anao hitsangana. Eny tompoko. Asaina koa Ramatoa kely Liantsoa hitsangana aty aloha ihany koa. Eny tompoko. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny tenin'Andriamanitra, Tsy tsara moa raha irery ny lehilahy ka asiako vady sahaza azy. Tamin'ny Andriamanitra nanamboatra Adama dia nasiany vadiny koa zany izy. Nalaina ny rehefa resy tory ralehilahy dia nalaina ihany koa ny taolan-tezan'i le Adama ka nanamboarana an'i Eva. Ka eto moa zany dia ny tenin'Andriamanitra no tanteraka amin'izao fanamasinana ny fanambadiana izao. Ary ny lehilahy handao ny ray aman-dreniny ka hanambady izy, ary ho nofo iray izy ireo, ka tsy saran'olombelona. Aoka izay natambatr'Andriamanitra tsy ho saran'olombelona. Ka mitodika aminazy aho Andriamatoa Sami Abasa. Manaiky marina ve ianao hampiakatra ny ramatoa kely Liantsoa ho vadinao mandrakizay, na mora na misarotra? Eny tompoko. Ary mitodika aminà koa zaho ramatoa kely Liantsoa. Vonona ve ianao hanambady Andriamatoa Samia Bassa hampakariny ho vady? Eny tompoko. Eny ary. Efa samy nanaiky moa izany izy roa ka ho marikin'izay izany hanolotra peratra isika izao. Raiso io peratra ity, mahamariky fampakarako anao ho vady. Raiso ity peratra ity, mahamariky fa nampiakarinao vady izaho. Eny ary, vita moa izany izay fanoloragna ny peratra ka aseho amin'ny fiangonagna indray izany ny mariky ny fifankatiavagnanareo. Notandrignesintsika teo. Hovianiry tsy tambato. Tantara nosoratan'i Franco Razafibolavana.